Izay manaraka n'ity fandarana manokana ity eto amin'ity NTV sy ny GTV fandarana manokana izay nanasana ireo kandida izay efa nanambara ny fahavononany amin'ny filatsam-pifidiana filoham-pirenena eto amin'ny Madagasikara. Araka izao fahitantsika izao ny tontolo misy anay dia mahafinaritra no sady misy maitsomaitso ihany koa eto amin'ny hôtel Tombontsoa izy ireo izay nampandroso an'ity fandarana manokana ity. Misy moa ny tompona andraikitra izay eto anivon'ny hôtely anambarantsika misy kokoa ny zava-misy eto satria izy ireo dia anisan'ny mpanohana mavitrika an'izao fandarana izao. Miarahaba anareo tompoko ato aminay dia ahitana chambre na trano fandraisam-bahiny, ao koa ny grande salle izay afaka mandray cocktail, mariage na événement familial maro samihafa. Misy piscine ihany koa, terrain de tennis, ary tsy adino ny snack piscine izay misokatra ho anareo isan'andro izay manana spécialité momba ny pizza na hoe pizza au feu de bois, ary ahitana biara ihany koa. Dia hoaratsika izay fandarana manokana izay. Manatitry ny araba tomboko lasy tomboko vavy tafiditra somatsara anatin'izao fandarana manokana izao. Ety ampiandohana moa dia tsara ihany any mitondra fanazavana kely mahakasika ity fandarana ity satria dia fandarana manokana izay nanasana ireo kandida maromaro izay namaly ny antsonay nandritry n'ity fihaonana izay nototsaina ny karakarainy 4F teto Fianaratsoa ity. Androany moa zany dia fahitalavitra roa no mandefa izao fandarana manokana izao anisan'izay ny fahitalavitra TNTV ary ihany koa any GTV izay efa isorana manokana eto. Eto ihany koa dia ny namana Rabeza avy ao amin'ny TNTV sy RF1 no miaraka mifarimbona mamelona izao fandarana izao ary ny namanao na tenena ihany soa. Ao ampahafantarina antsika avy hatrany ary ireo vahiny izay nasaina ao anatin'izao fandarana manokana izao. Ao anatin'izay ny pasteur Mayol filoham-panorona ny fiangonana Apocalypse no filoha-boninahitry ny antoko GFFM. Ao ihany koa Andriamatoa Alain Andriamseza filohan'ny antoko MCDM ary ny secrétaire national ny antoko PSD Ramatoa Eliana Bezaza. Tsara fantatritsika ihany koa fa izy dia zafin'ny Andriamatoa Philibert Tsiranana izany. Izy telo mianadahy ireo no ifampiresaka amintsika ao anatin'ity fandarana manokana ity. Tsara ho azavaina sy ampahafantarina ihany koa moa ny ataontsika hoe foto-kevitra izay antom-pisiny izao fandarana manokana androany izao izay hoentiny namana Rabezantsika ny fanazavana misy kokoa mahakasika izay. Mialohan'ny ametrany nantenaina ny fanontaniana voalohany tokoa aloha dia hoe tsara fahalalana antsika ny foto-kevitra an'izao hoe ao anatin'ny atrikasa nasionaly ho fanarenam-pirenena tena izy izay vondrona ny hery velona rehetra Madagasikara mpisaika valonjato mahery no tonga eto Fianaratsoa amin'izao fotoana izao. Anisan'izany reto olona efa nilaza ho hirotsaka ho kandida filoham-pirenena ireto. Angamba sambasamba ny eto amin'ny tanàna amin'ny Fianaratsoa mandray hetsika politika goavana ohatran'izao dia mba tsy ho avelantsika handalo azan'izay hoe nisy olona maventy, misy olona hitondra nyity firenena ity rapitso dia avy nanatrika an'ilay atelena atrikasa tonga dia lasa miverina avy hatrany fa dia izay ny angaviana azy reto atanandroa hoe mba mametra zavatra kely hevitra resaka
ho an'ny voaka amin'ny fianaratsoa fianarateo moa anatin'izay mpamakafaka politika zay dia izay loha hevitra voakan'ireto olona reto dia anisany ho fakafakainy tena ary manampy amin'izay famakafakana politika ataony tena isan'andro ao amin'ny radio RFM izay saorana betsaka izy telo mianadahy reto no namaly ny antso mbola maro moa ireo candidat tonga teto fianaratsoa fa saingy tery de tery ihany ny fotoana ka dia veriko fa toko telo mahamasana andro ny pilatsaka hovidiana eto ary reto koa nefa nanambara amin'ny fomba ofisialy ny firotsahako hovidiana zay ngamba no ela fa manapetra ny fotoana anatenaina fa tonga dia roso avy hatrany tsika amin'ny fanontaniana voalohany apetraka amin'reto candidat ireto mialohany irysoantsika ao anatin'izay fanontaniana voalohany izay dia tsara ihany mampafantatra hoe raha misy endrika nalatabatra toy izao na manarabeza dia ny bio an-tsaina avy hatrany dia hoe débat ve no atao eto any dia fanehoan-kevitra atao hoe maseva-danja fa ataoko hoe tsy tsotsotra no atao eto zany arakaraka an'ireo izay fanontaniana efa nomaninay mianadahy mianaka ho apetraka amin'izy ireo araka ny fanambara teo dia anisan'ny mpandray anjara atao hoe mpizaika nandritra ny atrikasa nasionaly izay nokarakaray ny 4f izy telo mianadahy mianaka ireto ny fanontaniana atao hoe voalohany mipetraka avy hatrany angamba dia hoe manahoana ny fomba fijerinareo any izay atrikasa nasionaly any karakaray ny 4f izay inona ny zavatra andrasana amin'ny favitany itsy aorianany favitany itsy atrikasa nasionaly itsy angamba sesiko avy ato amin'ny pasteur Mayol dia andray fitenenana rehefa avy eo Andriamatoa Alay Andriamiseza aorianan'izay Ramatoa Eliana voalohany indrindra dia miaraba nareo mianadahy ary misotra nareo nanasanay telo mianadahy ihany koa amin'ity dinidinika sy resadresaka zay atao ty dia miaraba antsika rehetra koa atao tokantrano ato amin'izao andro alina zao manaraka izao dinidinika sy resadresaka zao miaraba ny mpandinina sy tonton ambony fandrinao sady mijery tele tara nay mpisakafoanana nareo dia masomana sady manasika anay atao amin'ity dinidinika ity miaraba azy mianadahy ihany koa dia madame Diana Bezaza sy Alain Andriamiseza zany izay atao hoe zay telo mianadahy moa zany dia efa isany hoe andray adidy amin'ity azakazaka masina anarenana ny firenena malagasy ity ko dia misaotra atsika nanasanay zany ny fanontanianao moa zany dia mikasika ny atrikasa izay natrehana tatia Fianaratsoa voalohany indrindra aloha zany dia tiako manokana ny saotra ny atao hoe ny fikambanana moa zany na ny sampana 4f izay nanao zao atrikasa izao ka nanasa ny olona rehetra tsy akanavaka na fiangonana na antoko politika na fikambanana na olotsotra avy amin'ny faritany enina tonga hiatrika ty atrikasa ty satria dia tsy nisy fanavakavahana tokoa no nataon'zareo mba handiniana ty raharam-pirenena ity manaraka an'izay dia efa nanomboka tokoa moa zany io atrikasa karakarain'ny 4f ity ary efa samy efa mba namoaka hevitra sy nandray ny loha hevitra zay ny fampiresana atao daholo ny mpizaika rehetrarehetra dia samy namoaka ny zavatra misy any amin'ny faritra misy azy tsiraray avy hoe mikasika ny famarinana ny fandriampahalemana sy ny hoe ny fiadanana amin'le 4f zany dia mandeha zany ny atao hoe ny ady hevitra isan-karazany sy ny famoahana hevitra mba hitadavana lalana ivoahana amin'izao krizy efa misy eto amin'ny firenentsika izao dia ngamba efa androany raha ny andro alarobia zay efampiresa atsika izao dia mety ivoaka ny fekevitra avy amin'ireo mpizaika rehetrarehetra izany fa ny fahitako azy le dinidinika sy ilay famohan-kevitra izay totosain'ny 4f izany dia huit eo moa zany zay fekevitra ivoaka aorianan'izao resadresaka zao fa tsika izao miresaka zao moa zany efa tapitra efa vita ny fekevitra rehetrarehetra fa izay izao miresaka zao mbola tsy vita ny fekevitra zany azo antenena mety hoe hitondra vahaolana fe pasteur raha ny fijerinao satria ianareo miasa atao anatina asamboniera rehefa misy maky ny olana zany dia misy ny vahaolana fa matetika misy vahaolana fa ny mpanatanteraka ny vahaolana no antony mety tsy hatanteraka azy io tonga am'le tena rehefa misy problème dia misy solution
fa rehefa io ary le vaolana ahoana ny mipetraky n'le mpanatanteraka azy hoe ho tanterahana ve le ary zay isany anatin'ny atrikasa atao koa zay fa tsy hoe resaky eto de amoka ny olana de ame ny vaolana de rehefa avy eo tsy mitoy le izy fa mipetraka fotsiny am'izao na hoe tsy hita zay ny hafarany ray de tsy maintsy ino fa mba olo-kendry daholy na ny mpikarakara na ny olona nasaina ary na ny mpitondra fanjakana na ny ety ivelany fa mba samy manana toe-tsaina sy fo ihany mba hijery ny lalana ivoana am'izao toerana misy atsika zao. Makasitraka indrindra pasteur Andriamato Alain Andriamseza ny fomba fijerinao makasika an'izay atrikasa nasionaly tanterahany 4 fa izay misaotra ny mpanolotra ary miarapa ny mpony fianaratsoa tsy vaky volo manamafy ny fiarapany fa vita amin'ny namana tao tsy ataoko lava fa zany mandany resaka atsika fa tonga dia ny voamaso no pitsiriko mazava ho azy nyfanontaniana atrikasa ny resahany atrikasa zany amin'ny teny gasy dia mazava hoe hiatrika asa zany hoe mbola alohany tena asa io zany ka hoe ohatran'ny vehivavy be foky izy io rehefa mivoaka eo vao hitanao hoe lasa vavy fanaraka amin'ny eritreritao satsia tena anao ve sa tsy tena anao ohatran'izay io zany tamin'trany io ka iveriko fa betsaka ny atrikasana atao teto amin'ity firenena ty tsy voalohany io ary mety tsy ho farany fa ny zava-dehibe dia hoe inona marina no anaovana azy ary entina makaisana mba ho tombontsoa ny vahoaka malagasy mba ho tombontsoa ny firenena fa tsy tombontsoana olombitsy na tombontsoana Alaindremiseza na tombontsoana olona ao anatiny ao no eritreretina ho atao eto amin'ity firenena ity ka zay no mahatonga amin'ny teny hoe atrikasa io ny asany tokony hojere ahoana na nodonana io ho asa arinda ny fekevitra entina manatanteraka an'io fekevitra zay hivoaka eo zay mbola tsy fantatsika amin'izao fotoana zao satria raha ny tena marina raha riva le fekevitra vo hivoaka kanefa kosany everiko fa mitovy amin'ny atrikasa efa nisy hatramin'izay eo amin'ilay ataontsika amin'ny teny mialatsiny amin'ny teny frantsay satria sarotra le miteny azy amin'ny teny malagasy fa zavaka amin'ny teny malagasy rehefa hoe inona le force exécutoire an'le zavatra ho tapaka eo zany hoe inona ny hery entina manatanteraka an'le fekevitry le olona valonjato zany efa safotsika hoe vahoaka zany le vahoaka zay nanapa-kevitra ao zay zany ny fanontaniana lehibe izay fekevitra zay de tsy maintsy misy zavatra fonony miaraka aminy satria raha anao fekevitra anao fa tsy misy olona hitondra an'le fekevitra ary le olona tovy amin'ny fekevitra tsy mifanaraka amin'ny fanahan'le fekevitra defa tsy andeha ihany io zavatra io ak'izay ny tsy nampandeha ny atrikasa be dehibe natao mepohitrinareo natao ny tany amin'ny CCI tsara tare manjane zany zao tsika zao hoe raha mahitsy zao ny zavatra mitranga verina mitomanday tsy mety ny code électoral le tsy nety ny article 54 de mbola misy mizirisiro any andao ny fanao biso fa mety foana io farany enim-bola na sisa de tonga ny andron'ny fifidianana mbola zao ny mahazo atsika code électoral mbola tsy mivoaka hatramin'izao tsy fantatra na hoekena na tsy hoekena na isy fahitsina na tsy isy fanitsina de tsy maninona ihany fa tsika menakafo tika de ka ny zavatra tiako tenenina toy zao zay ny zava-dehibe de ny fanatanterahana ary ny fahavononany tsirairay avy hanatanterahana ohatra ny didi-pitsarana zay zavatra mivoaka eo zany hoe ny fandraisana anjara no ny fitiavan-tanindrazana fandraisana anjara no ny fitiavana ny firenena ary fandraisana anjara ho fitiavana ny vahoaka malagasy andeha makany amin'le zavatra zay tsy maintsy ho voasoratra ao tonga de fantatro ary azoko an-tsaina ny hoe fanovam-penitra zay toy entsoteneniko fa de fanovam-penitra aloha ny everiko fa everesan'ny rehetrarehetra amin'izao fotoana zao makasitraka anao mifanazavana Andriamato Alain Andriamseza ho atao amin'ny Ramatoa Eliana Ampezazy tsika ny hefitranao makasika an'izay atrikasa nasionaly izay no karakarainy 4 fa teto fianaratsoa izay nandraisany ireo mpizaika alatsaky ny valonjato avy amin'ny faritra maro manerana ny nosy ny atrika izany teto fianaratsoa manatitra ny fiarabana amin'ny vahoaka ny fianaratsoa rehetra ny namako Rola izay miaraka manao débat miaraka amintsika ary ianareo mpanentana ihany koa kasika ny atrikasa izay natrehana dia hita fa valina fitakiana izy io matoa misy le atrikasa 500 ny olona voasa nahazo invitation nefa tamin'ny fotoana farany dia 700 no ny isanay ao
manao an'ilay atrikasa. Midika izany fa tena hetaheta hery rehetra eto Madagasikara ilay zavatra. Isaorana ny mpamolavola sy ny mpandrindra satria ny zavatra toy izao dia ahafahana tokoa mampiombo-kevitra ny maro ary azahoana fanapahan-kevitra hiraisana, zay ny zava-dehibe, ary ao anatin'ny teny ifampiarana. Inona fa hiraisana tokoa satria samy amin'ny heviny, ary antenaina fa hiraisana tokoa satria misy natao amin'ny débat nisy anay dia misy ny hevitra mifanipaka, misy zavatra ilain'ny sasany tena tsy ilain'ny sasany, nefa hatrany am-boalohany dia efa nomena ny toromarika hoe ao anatin'ny fahamarinana, ao anatin'ny tombontsoa iombonany rehetra, fa tsy hoe tombontsoan'ny antoko zao na antoko zao, fa tena hoe tombontsoan'ny vahoaka malagasy. Zay zany ny toe-tsaina na esprit hitondrana n'ilay atrikasa. Ny fehi-kevitra moa dia tsy anjaranay no mamoaka azy eto fa mbola hivoaka androany, antenaina fa hivoaka androany hariva, fa izahay dia manana fanantenana be dia be, fa zay aloha no hivoaka. Zay zavatra hivoaka eo dia misy zavatra anankiray hiarahany hery rehetra. Mikasika an'ilay hoe force exécutoire zay marina tokoa ny tenin'ny namako ato dia tsy maintsy ho resahana satria tsy voandroany akory nanaovana atrikasa fa manao atrikasa foana, dia eo amin'ilay fanatanterahana zany no sarotsarotra. Tsotra kely ny antony satria misy fitondrana eo mitsangana, ka rehefa hoe tsy ao anatin'ny tombontsoan'ilay fitondrana mitsangana zany zavatra mitranga eo dia tsy maintsy misy ny confrontation. Zany confrontation zany tsy moramora ny miditra amin'izany, betsaka ny zavatra mety hoentin'izany, mety sanatria andatsadra ka zany aminay PSD dia zavatra tena tsy irina sy tsy ilaina, ka mila fandiniana lalina hoe inona tokoa ny zavatra tena hiraisana, zay minimum tokony hiraisana no hiraisana, ary iny zany no volavolaina entina anaovana an'ilay fiovana goavana izay ilaina, fa ny antenaina sy ny rariana dia ao anatin'ny fifampiresahana tanteraka. Ya, melohany hijirana amin'ny fanontaniana faharoa izay hoaroson'ny namana Rabeza, dia tsara ihany ny mampafantatra antsika izay manaraka n'ity fandarana ity satria andro larobia no anaovanay an'izao fandraisana ny sary sy ny feo izao, ka ny fotoana andehanan'ny fandarana mety akagatsika ihany hoe tsy mbola nivoaka ve ilay fehi-kevitra, dia tsara ihany ny manamarina an'izay satria prêt à diffuser zany ity émission izay atao ity. Iroso amin'ny fanontaniana faharoa itsika izay efa vonona amin'izay ny namana Zakilako atsy. Iny ary ngamba nantenaina iroso amin'izay mahakandidat an'ireto olona reto tsika rehefa avy nanontaniana an'izay voandalana hoentiny amin'ny fanatrehana ny atrikasa nasionaly ny 4 izay. Candidat ianareo telo mianadahy mianaka, raha ny tsy litsofina eno amin'izao fotoan'izao hoe ampoly ny olona mety hilatsaka ho candidat filoham-pirenena indray eto Madagasikara. Midika ve zay fa hisy vision, vina mpiarahamonina, hisy programme an'asa ampoly indray ho arosany amin'ny vahoaka malagasy, sa mety afaka hifanatona nareo samy candidat na zay mbola tsy nanao déclaration officielle ohatra, mba hoe hifanohana na hoe fandresy lahatra amina vina mpiarahamonina iray sy programme an'asa anankiray. Ngamba atomboka atsika amin'ny vehivavy indray aloha, madama Eliana. Marina fa zony tsirairay rehefa olom-pirenena izy ka mahafeno ny fepetra rehetra zay takiny lalam-pifidianana zay mbola tsy mivoaka. Zony tsirairay aloha ny milatsaka na firy ny olona milatsaka. Anjaran'ny olona hifidy kosa no mamakafaka hoe iza ny manana vina, iza ny tokony atokisana. Ny amin'ny anjaranay manokana atao amin'ny antoko PSD dia izahay dia antokony forona tamin'ny taona 1995 Parti Social Démocrate, izay niforon'ny président Philibert Tsiranana sy ny olona miara-dia taminy, ka hatramin'izay fotoana izay dia efa nanana ny vina izay mazava tsara ary tsy niova hatramin'izao,
ny antoko PSD dia ny sosialim-bahoaka sy ny toe-karena ny économie de marché mivarotra zany fa tsy ao anatin'le hoe économie communiste zay lazainy ka ny anay dia mazava efa nampiarina izany politika zany tamin'ny amin'ny androny république voalohany zay betsaka ny zavatra azo lazaina na misy manakina misy mankasitraka nefa ny zavatra tsy azo kianina dia tamin'io fotoana io ihany ny malagasy no sambatra indrindra tamin'ny tantarana zay aloha dia tsy azo asorina amin'izany fitondrana tamin'ny lafiny sosialim-bahoaka izany ka ny anay dia zay ny toe-karena dia natao mba hampiadana ny olona tsirairay na izy na iza ao anatin'ilay repoblika ary koa natao hamatsy ny fitondram-panjakana hanatanteraka ny asany amin'ny ray fanaovana ny sosialim-bahoaka tamin'izany fotoana izany dia maimaimpona avokoa na ny resaka fahasalamana na ny resaka fampianarana satria izay ilay sosialim-bahoaka fiahina ny malagasy rehetra tsy ankanavaka ao anatin'ny firenena ka ny vina zay tamin'izay fotoana izay dia mbola izay ihany ny vina tiana iaverina amin'izao fotoana izao ao anatin'izany misy ny toe-karena izay manomboka ny anay aty amin'ny maro anisy tsy iza moa izany fa ireo tantsaha zay lazaina fa 800 ny mponina amin'ny ankapobeny zany dia mahantra ny vahoaka malagasy ao anatin'ny firenena iray raha mahantra ny 800 ny mponina 250 ary araky ny taremarika zay arosony banky iraisam-pirenena dia iza moa no hivarotra iza no hividy tsy hiodina mihitsy ny toe-karena fa raha ny safidinay dia ny ankamaroan'ny olona aloha zany no karakaraina dia ny tantsaha izay atao zay habe ny fari-piainany ny vola miditra ny aminy sy ny fari-piainany amin'ny alalan'ny fitsinjarana ny tany amin'ny alalan'ny fampidirana ny rano ambolena amin'ny alalan'ny encadrement sy ny fanabeazana ny tantsaha ohatrany tamin'ny fotoanany première république nisy an'izany hoe animation rurale zay ministère anankiray niahy tanteraka ny tantsaha mampifandray ny tantsaha amin'ny sampana rehetra ao amin'ny fitondram-panjakana ka rehefa miakatra ny fari-piainan'ireo tantsaha ireo amin'ny alalan'izay politique zay dia mazava ho azy fa mitombo ny filany zay le hoe politique de la demande rehefa mitombo ny filany dia amporisihina ireo olo-pirenena manambola na koa ireo te-hana tanteraka an'izany amin'ny alalan'ny findramam-bola dia anao ny industrialisation satria tsika mamokatra zavatra tsy vita asa tsy manana valeur ajoutée ary manondrana zavatra tsy manana valeur ajoutée any ka ambany foana ny volantsika satria tsika koa dia manao importation na pétrole zavatra tsisy amintsika zavatra lafo any ka ambany foana zany ny valeur ny vola malagasy ka amin'izay fotoana izay dia amporisihana ampiasa vola eto amintsika amin'ny alalan'ny fanodinana ny akora fototra ny malagasy mba tsy ho afarina avy any Chine sy avy any Inde sy avy any Europe foana ny zavatra fa mba eto tsy akora fototra tsony no ahondrana fa eto ny miasa azy ka mba hamaly ny filany ireo olona izay mamokatra dia ny tantsaha izany ngamba moa mety isy fotoana malalaka madama Elena anazavana tena tsy priany fa efa voarain'ny mpiaino angamba zay manana vina manokana ho azy ny PSD zay manolotra anao zany asa rosotsika amin'ny président Lendry Msezana regny misaotra betsaka mihevitra mieritreritra mba hamitipitina amoran'ny fandraisan'ny malagasy azy tsika dia manana olany tsika satria nandeha ny première république naongan'ny olona tamin'ny 72 nefa za zao mihemy zany tsara dia tsara le programme naongan'ny olona ihany nandeha ny 91 mety tsara dia tsara koa raha misy tonga candidat koa eo hoe en 91 tsara be ny tamin'ny androny zany naongan'ny olona ihany nandeha ny tamin'ny 2002 laza fa tsara dia tsara ny programme naongan'ny olona ihany keo ary nandeha ny tamin'ny 2009 mbola nisy naongan'ny olona ihany keo
ara-patsiavoko anareo fa tamin'ireo fanonganan'olona rehetrarehetra eo dia nisy raha latsaka foana fa zany tsy milaza fa Madagasikara ny firenena tena mpandatrajaka sy tena masika eto an-tany fa raha ny olona matiny tolona teto amintsika tsy misy ny olona matiny accident koa tany Frantsa tao anatin'ny herintaona dikan'izany le malagasy tsy olona tia setrasetra zay ny tena olantsika le malagasy tsy tia korontana zay ny tena olantsika zany hoe na avy ny vazaha dia tonga ny sinoa maka ny taniny eo dia misahonareo e dia misahonareo e lasa le malagasy mifindra noho izany ny zavatra voalohany tena tedavo ny firenena dia filoha mpitondra tia tanindrazana maro azy manana fahaiza manao mifanehitra amin'ireo olona zay manao tsinotsinona azy ary ny farany manana fahamarinana zay resahanao anatin'ny atrikasa mba tsy ho any am-paosiny vola fa na andeha tonin'inona ary ny ekonomia tsika na andeha tonin'inona ary ny fiseraseram-bola eto amintsika ka makany am-paosiny olombitsy dia tsy mandoso ny firenena satria tsy zay natao hoe fandrosoan'ny firenena tsotrakely zay dia efa navita prospectus satria zay volona nilatsaka efa io prospectus namena mpanao gazety ato mahazo daolona rehetrarehetra mijery amin'izany tsotra ny teny eo filoham-pirenena tsy maintsy tia tanindrazana tsy maintsy manana fahaiza-manao ary tsy maintsy misy fahamarina dia manontany olona ka hanao inona moa zany filoha zany tia tanindrazana misy fahaiza-manao manana fahamarina zany dia ho zay avetrahany hoe tsy mila vina be amin'ny 2030 tsy mila vina be amin'ny 2020 nenay dia tsotra manao fanarenam-pirenena fa latsaka katerena amin'ny firenena malagasy dia manao fanovany fotony ao anatin'io fanarenam-pirenena io mba hanovana an'ireo rafitra rehetra zay tsy mandeha ary ataony olombitsy kilalao noho ny fananany an'le fahefana mikirakira ao anatin'ny fanjakana reo ny anay ny zavatra hitanay fa tsy maintsy atao mialoha tsy maintsy atao maika za dia efa nametraka avy hatrany fa rahalany arapitso raha afaka pitso dia efa manombotsika mikarakara lalam-panorenana vaovao fa lalam-panorenana misy io dia fa hitatsika io ny vokany tsy teny lavabe hoe ny artikla zao ny artikla zao na dia pailalana rehefa itsika menakavy hatrany ambany volo dia mahita ny vokatry lalam-panorenana io ary matoa mandeha ny atrikasa amin'izao fotoana izao dia satria noho le lalam-panorenana tsy mafeny le mpitondra amin'izao fotoana izao farany ao anatin'ny atrikasanay voalohany raha ihany ny ataoko ohatra fa mbola ho avy ny fotoana resantsika petsaka dia io fanjakana vampire io io fanjakana mitsekitra vahoaka io miaraka mivavany anajanona anay ny gaboraraka eto amin'ny firenena dikan'izany veloma ministre mamétique deuxième bureau troisième bureau quatrième bureau tsisy tsony zany fa vita teo fa tsy maintsy mitsitsy ny fanjakana alohany fitsitsiny vahoaka satria be loatra ny vola any am-pelantanan'ny fanjakana mahefa eto amintsika amin'izao fotoana izao ho zaraina tsara zany ataony fanaovana azy amin'ny tokony ho izy zay tsika voeritreritra ny hoe ahoana ny fampiakarana ny fahefam-bidiny vahoaka ary ahoana ny atongavantsika any amin'ny atao hoe filaminam-piainan'ny malagasy na hoe bien-être de la population any aloha tsika hijanona teo satria everiko zany rehefa mavesatra be ary ho sarotra ny anao azy ao anatin'ny timotona totika ataon'ny pastera Mayol tsika ngamba tsy vitsy ny malagasy zao mieritreritra hoe sao dia ny mpitondra fivavahana indray raha ngano matavavoaka ny baolina fa efa teto ny mpampianatra maramila dokotera mpandarà mety ho tombony ho anao zay pastera fa mety tsy fantatra koa manana vina ve zany mpitondra fivavahana zany sa vina any an-danitra no tena omanina nantoko CFFM ia mandeha misaotra betsaka amin'ny fanontaniana marina tokoa aloha hoe raha olona tondra firenena zany ka tsy manana vina eo izy ny olona hoe mipetra fa aza mandrebireby vahoaka fa ny raharaha koa dia ity rehefa milaza n'le vinanao ianao dia izy indray ny olona na reo ne milaza hoe anao rehefa tonga ao tsisy manatanteraka akoriny aza mandrebireby vahoaka sy mampiresaka vahoaka eto e dia za moa zany mamaly inona ary zany no atao raha izany tsy manana vina zay lazainareo fa hoe tondra firenena tsy manana vina mamoaka vina hianinareo ndray fa miteny zany daholo zay tena hoe rehefa tonga ao tsisy manatanteraka akoriny karaha zany hevitra zany ange dia aleo zany ty fanjakana ty ao dia mandrak'izay tsy misoroana mihitsy io zany zay teny laza vina lazainareo fa tsisy anatanteraka atao inona tso moa ny fifidianana inona andaninay telo mianadahandro eto raha ohatra ka ilazany vinanay zay refa vokian'le
le voaka malagasy indray hoe be resaka fotsiny fa tsy anatanteraka ianao moa zany teny teo hoe mampitondra fivavahana anao mety anatombony anao tavoaka an'le firenena ve tsy hoe mpitondra fivavahana de tsy mety atavavoaka an'le firenena fa raha tsy manana vina mazavy ianao de io na ny baiboly ary milazo hoe andriamanitra tsy manampy zay tsy manampy ny tenany ianao ve mpitondra fivavahana toy izy ianao za hipetraka ito ambony latabatra eto fa de ianao andriamanitra efa milazo hoe nareo angina fa zany iady a de andana andriamanitra atovy ihany daholo na lampanorenana sisisy tsy maintsy ianao ihany no manao an'izay vina zay mitondra an'izay hevitra zay ho any amin'ny olona ka vina moa no anontanianareo de ilaza ny vina santionany fotsiny fa tsy voalaza eto daholo zany le izy ny olona matetika de miresaka amiko amin'ny hoe inona nidiranao raharaha politika zany pastera maiola fa tsy alohanao mipetraka any am-piangonana any fa zany politika sy fivavahana zany any tsy miaraka fa raha vao politika zany ange de maloto e satria izy mpitondra ny fandimby rehetrarehetra tao izy ny tsy nangalatra ianao zany raha fitondra fanjakana angalatra koa tsy aloto ao ianao izy ny tsy nangoro karena vo politika zany de hoe c'est l'art du mensonge lainga fitaka daholo ianao mpitondra fivavahana zany de mitabahoaka sy andainga eo koa politika zany raha vo miresaka zany ianao de efa resaka valifaty zany ohatra ny zavatra niainantsika amin'ny fotoana zao de malaza be mihitsy le ovolana gasy hoe nitody tsy misy fa natao no mivelona valifaty foana ane zany ianao zany diditra am'rahamarotory zany kolikoly sisisy de zay mantsy ny olona resaka tamiko hoe mariny zany zay tokoa aloha ny politika raha zay ny fandraisantsika azy fito amy dimapolo taona zany valo amy dimapolo taona zay politika zay ny nampiaritsika teto de zao tsika efa dimy any amanitra indrindra fa zao raha politika daholo ny mangalatra ny mandainga ny mangorokarena sisisy de ny politika amin'ny baiboly amy mapasterana tsy voatery angalatra zany io fitondrany ary na izy mianatareto ary za mihiny fa hitovy hevitra amiko am'zany tsy hoe vo tonga amy fitondrany anao zany a de tsy maintsy angalatra fa ny politika amin'ny baiboly aza mangalatra de za anao politika ny tsy angalatra politika ny mandainga za anao politika ny baiboly aza mandainga anaty vina zany politika ny mangorokarena sisisy fa politika ny baiboly tiavo ny namanao taka ny tenanao mofo dimy sy azandrano roa raha ty teny kristy sy ny apôstôly 12 telo 12 lahy tsy ampy azy ny mofo dimy tsy azandrano roa iny fananaovan'ny fagagany iny tsomby 10,000 ny voky zany hoe manome ny vahoaka araky ny politika ny PSD toloha de hoe politika ny kibo manome ny vahoaka fa tsy hoe fininao rery eo politika koa zany manome ny vahoaka fa tsy ho anao rery politika ny valifaty satria za tsy manome tsimponao politika raha mamaly faty fa mafy ny mahazo azy fa politika ny baiboly aza mamaly ratsina amin'izany izy vo mehoanina ny fahavalonao politika ny kolikoly fa mazava ny amin'ny baiboly aza manao kolikoly am'izao fotoana zao zay tsy manao kolikoly ndray ry am'izao fotoana zao ny victime amy raha razy atao amin'ny asa-panjakana rehetrarehetra de tavela eo anao verena raha pitsy verena am'izao zao mandohany zao anao tsingeраzy sisy ray volana firy taona tsy mivoaka ny taratasy mpanjakana zay ilainao na zay zao ary de tratran'zany taratasina tany titre veranga complet dossier anao efa ho roapolo taona zao tsy mivoaka any any faritra sasany sasany hoe vetivety very ny dossier anao tsy hita daholo manaova dossier vaovao ndray ianao de zany ny politika na kolikoly ary le kolikoly hatrany amy tampony ka hatrany amy farany ambany iaby am'zany koa ny politika amy baiboly de raha fitiny kely hoe miresaka toe-karena tsika zany hatram'izay miteniny kandida Eliane Bezaza teo ny amin'ny hoe ny tantsahany maharonisa de hoe miakina amin'ny tantsahany fampandrotsonan'le firenena raha am'izao iainantsika zao ohatra tsy de resy lahatra am'izay tsona satria ny tantsahany zao ny tena potehany dahalo amy lafiny rehetrarehetra tsy afaka mamokatra tsony ny tantsaha ka raha ny tantsaha zany no andrasantsika mpandroso an'le firenena tsika anao vocation agricole tsika tsy tafavoaka tsony ty fa ny vinana eo ndray de anao vocation minière mba hafana mampiakatra an'io tantsaha io ty arenatsika ty lono otrandrahana de ho atao tonga any ambilan'ny olona tsiraray avy de raha ny politika anay moa mampitondra fivavahana ana de ny hoe ny mpitondra fivavahana raha ny baiboly tsy mahazo maka afa-tsy ny ampahafolo karena ampiariko indray zay mifanjakana mpitondra fanjakana tsy mahazo mihinana anare pirenena raha hinana akoatra ny ampahafolony fa ny 9 vola volao any amin'ny vahoaka fa am'izao fotoana zao ny 9 ny are pirenena nga misy tonga any amin'ny vahoaka zany fa eritrereto fotsiny hoe raha io are pirenetsika io na volamena atao tsy resaka tsy volamena fotsiny a ka misy 6 milliards de dollars ny miditra amin'io isa taona
de atao ve ny fanjakana tsy hinana afa-tsy ny ampahafolony raha hinana satria tsy maintsy hinana ihany rehefa tonga eo ony de ny ampahafolony zay nohaniny 600 millions de dollars zany nohaniny mpitondra fanjakana ao fa 5 milliards 400 millions de dollars io mbola ray manontolo miditra ny tampanjakana anaovanao hôpitaly tsy andoavam-bola sekoly tsy andoavam-bola lalana eran'ny Madagasikara fanorenana trano anampianany tantsaha zezika hozaraina fotsiny amin'ny volantsika io tsy ilany zany raha ohatra zay pratika zay ny ampiasaina hoe ny ampahafolony no ijanona hoaniny zay mpitondra fanjakana iny ao fa ny sivifolo mandeha any amin'ny vahoaka santionana vinany zany pasteur Mayol tsisy fijerena manokana ve zany ireo tantsaha izay hitantsika fa hoe ny 20% malagasy dia miaina ao anatin'izay hoe filana ny ambanivohitra izay amin'izay teninao teo zay hoe narena kibony tany tena hojerenay manokana tsisy fanarenana ve ireo zay ny tany sainao teo hoe efa potika amina resaka tsy fandriampalemana sy ny sisa izay indrinaky ny tantsahany tsy afaka miasa intsony tsisy hoanina zanany tsy mianatra marary izy tsisy vola izabony tena any amin'ny hôpitaly any koa zay tsy manam-bola any amin'ny hôpitaly zay tsy manao kolokolo koa any mateo ny mararinao de io arenatsika io aloha no trandrahana ho zaraina ampitaina any amin'ny vahoaka any ambany vohatra any mba hahafahany manana tany volena isiny fandriampalemana manana zezika tsy vidina vidana zezika any am'izao fotoana zao zay mbola mamboly tena tsy zaka ary zay no mampanitra ny tantsaha satria mivokatra miakatra tsy maharaka ny zezika miditra ary tsy vitany zany fa ny tsika malagasy ny industrie-ny tantsaha de ny fambolem-bary nefitsika manafatra vary 4 000 tonnes isa-taona lasa maty indray zany le industrialisation le tantsaha le orinasany tsy indriny le vary be dabe tonga avy any velany de nefa rany le vidiny vary tsy midina fa miakatra fa izy ny victime zany ko mbola ny tantsaha ihany nge vo ny vidy vary lafo satria ny vary ambolena eo tsy maharitra azy herintaona akory mafeno azy izay fanazavana zay pasteur vinany anazy zay hiditra amin'ny fanontaniana manaraka indray isika atao hoe mitana ny sainy mpanara-baovao amin'izao fotoana izao ny mahakasika n'ity lalam-pifidianana izay lany teny anivon'ny antenimieram-pirenena ity dia amin'izay indrindra ianareo izay atao hoe efa nanambara papemaso tamin'ny vahoaka malagasy fa vonina erotsaka fidiana filoam-pirenena eto amin'ity nosy Madagasikara ity mbola manamafy any filatsako fidiana ve ianareo na dia atao hoe fa somary misy zavatra miozozy ihany amin'izao fotoana izao nefa mandeha any koa ny feo hoe tsy ho tanteraka amin'ity taona 20 soarivo ity ny fifidianany hoe mety hisy teteza mity io hoe manao hoana ny fiazonanareo any izay hoe filatsako fidiana izay arosiko atao amin'Andriamatoa ilay andry amin'ny seza somary varimbarina kely ianao dia taitairiko kely eo anatin'ny fanontaniana tsy variana fa tsy mifanaraka amin'ilay fanontaniana hitako tonga taty amiko dia somary taitra hoe sao dia mivadika ny lelako any amin'ilay fanontaniana soratra ato amin'ny mamaly pièce zay fa zavatra actualité sotra betsaka mikasika an'le hoe finiavana ilatsaka aloha dia ny tenako efa niteny zay ny antony tenako an'izany zany ny asako mpahay lalàna ozy miviteny sy mampianatra lalàny ozy aho hoe raha nanao ny déclaration koa dia ozy aho mazava be na rugby no ataonao ao na kitra no ataonao ao na baskety ny ataonao dia alaindre miseza ilatsaka ny antony itenenako an'izany dia tsotra maro amin'izao fotoana zao mantso manao andao ifampiresaka andao hanao transition sa tsy miteny hoe manohitra an'izany fa ny akabeazan'ireo olona miteny an'izany rehefa tamin'ny fotoana nahatsapana tamin'izany mbola tokony efa nisy nanarenana an'izao zavatra mitrango zao andao itsika anao hery hitambatra andao hiaraka anohatra nyity fanjakany ity lazaminy fa tsy mety anie le fomba fitondrany zao hoe anay fifidianana ihany zay tsy mba manao an'izany président Laindre miseza mbola tsy manapakaina kely hoe mety rugby io ngeny lalao fa mivadika football taminy kaparanjo mety efa mandiny iny kaparanjo manamafy an'izay mbola venaovana ihany ara zava-misy amin'izao fotoana zao dia tsy maintsy ho avy zany dia hita eo zay trangany fa matoana mivonina manao politika mivonina iaro ny firenena iaro ny vahoaka dia zay mitranga eo mitranga tsy voavoalohany eny misy an'izany eto foana tsika reveritsika fa tsy iova any tsy miova ho any targetra zay mahatonga ny folongy ilaina titanindazana ilaina fahaiza-manao sy ilaina fahamarinana fa le candidat koa fa tsisy candidat mpandainga sy mpanao risy sy mpanita bahoakako tapotapoko eo lasa filohanjely mianatsiny a pasteur Mayol miteny an'izany tapotapoko eo dia lasa anjely fa lasa président république tsy misy zany fa ny fiainanao isan'andro dia azaon'olona mitsara anao tokony ho vidiny anao za tsy tokony vidiny ny fomba ataonao isan'andro dia tsaran'olona anao any amin'ny asanao isan'andro dia tokony hitsaranao inona mba niteneninao mikasika ny firenena sy ny fijaliam-bahoaka nandritsin'izay firitaona zay
misy olona ve dia tamin'ny 2013 nanomboka anjaly no vahoaka dia 2000 enim-bolana alohan'ny 50 andro za ilatsaka fitiny inona ny mba mitenenao sy ny akovanao vahoaka nandritrin'izay efa taona izay vahoaka ve ny eritreretinao zany sa le seza sy ny tenanao zay dia fanontaniana petrako za tsy hipetraka amin'ny toeran'ny olona fa fanontaniana petrako ary mafisiko avetrany matoa avo zako nanao fanambarana voalohany hoe hilatsaka filoha republika tamin'ity fifidianana ray ity tamin'izay dia efa niteny an'izany satria misy antony hoe na baskety io na rugby io na kity io dia hilatsaka satria efa fantako zay nitranga tsy maintsy isy kapakapa io efa samy mahita an'izany moa aloha izay vony na za miteny ary mety ho ampesera pitso zao nge raha lelalana mivoaka any nge raha sendra miady nareo mivady dia mifamaliky tsaina misy na mesosy tany raha matoa hoe andana aloha trio dia efa sirosianao dia efa velomy zay ny tsy azon'olona amin'ny lalàna misy zao efa voasoratra lalàna alaindre miseza nanompany vadiny dia mbolana sazy miady tsy mahazo milatsaka alaindre miseza zany tsy hitan'olona amin'le lalàna mitrangano zany io izy mbola hitakitako tao koa satria mbola tsy tena mivoaka fa tsapatsapako misy lalàna anankiroa zay tena goavambe eo zay miveriny indro dia fanaraha-maso ny fanana ny kandida misy dingana voalohany ijerena an'iny misy dingana faharoa mbola ijerena azy hafandray dikan'izany le olona manao an'iny lalàna iny dia fa mieritreritra fa izy dia manana ny dossier rehetra afantarana ka elaza na indre miseza hoe ny amoto mangamanga ny anano ka moto menamena ny ao an-tranoko velomy ianao zany dia mampilazako an'ireo mieritreritra ny latsaka nefa tsy mieritreritra an'izany fa sao dia efa midona amin'ny rindrina voagaga ve zany midiniako tsara io fa zany anisan'ny efa olana ao anatin'io code électoral io tsy makasitraka n'io code électoral io zahay tsy ray tsy kombakomba tamin'io zahay ary alaindre miseza tao anatin'ny gouvernement tamin'ny 2013 dia nilaza avy hatrany tao amin'ny conseil de ministre zato dia tsy manoana n'io lalam-panorenana zay laniny io mazava mihitsy zany dia ara vo nanomboka lany ny filoha era-jonary mampianina dia mialatsiny manonona ny anarany fa tsy fombako manon'olona fa zay moa le zavatra nitranga dia volany ny filoha-pirenena amin'izao fotoana zao aperinasa dia nanao fanambarana za dia manohatra ny lalam-panorenana ary manohatra n'izay fanjakana eo satria fantatro avy hatrany fa tsy afaka ny anatanteraka le fampantsony izy no midisadisa avoaka te mbola be deabe ny olona article 54 olona zay nandany tao anaty gouvernement ny olona lalam-panorenan'io zany hoe olona nilaza hoe io article 54 io dia zay majorité ny tokony manolotra amin'ny prime ministre ny azakazaka manatitra CV-ny amin'ny président ho atao ministre zany ve ny famarina zany ve ny fitiava-tanindrazana alohantsika samy tsara za hoa tsy teny anaran'olona fa samy mieritreritra any dia ambava o manam-pony eritreritra ka noho izany tsy maintsy areniny zany zavatra rehetra any ka tsy anao venao fa rikipiny atao na tonga eo ary anao vanao va manao kanjona rikipi kitrany ataony dia andeha iala ho avelo le vahoaka ho avelo le firenena ho avady ny baskety rehe zany hoe miazona ny filatsako fidiana ny andrimatoana indry miseza zany nininina mitranga eo raha isy ihany koa ary zay tetezamita izay dia ahoana andray fitondrana ihany koa ve andrimatoana tetezamita dia fotoana iray ao anatin'ny fiainam-bahoaka sy ao amin'ny fiainam-pirenena zay ataontsika hoe baraingo zay nitenena anazy baraingo zany zany sy tantaran'iny kanefa kosa raha voatery mandalo amin'izay le tantaram-pirenena ka mandehany amin'le rafitra leo ampelantananao voalaza koa ka manaiky ny rehetra fa ataony lalam-panorenam-baovao so dia rehefa andao code électoral fotsiny dia alefaso indray dia miala kely any akatsy dia ambodepina indray izay tsy anao fa raha ao mifanaraka hoe andao tena ho ataony lalam-panorenana tena mahavita manarina ny firenena manao zahay raha tena hitao fa fanarenam-pirenena no atao manao zay raha tena hitao fa ajanona ny fitsitsiny gouvernemanta zay izy fa anisany manahirana antsika amin'izao fotoana ahoana moa nitenenanao amin'ny akisy mifianao raha kisy nefa ianao mandeha makajama sy mandeha mijery sinema isan'andro zay fotsiny dia fahitana président alain eto vavitokana moa ny candidat eto ny vehivavy dia anisany sarotiny amin'izay fahamarinana zay ny zavatra nefa ohatra ny fandripandrika be sao dia hiala-dahara ny madama Helena sa tena iroso hatramin'ny farany ihany koa amin'ity filatsako fidiny ity na eo zay ho lalalam-pifidianana tena mampiresaka io izahay dia nandray anjara tanteraka tamin'ny famolavolana tokony ho famolavolana ny lalam-pifidianana miaraka tamin'ny CENI miaraka tamin'ny ireo antoko politika rehetra ny société civile ary nanolotra olona ihany koa tao amin'ny comité consultatif
tanatin'ny ray taona no ny fandresy lahatra ny fampiresaka ary nanolo-kevitra tao anatina boky lehibe 7 pejy natolotra n'ilay hoe comité interministériel zany hoe ny gouvernemanta izay tena handrafitra an'ilay lalam-pifidianana. Akory ny agaganay rehefa aty amin'ny asa 9 volana sy volana efa ohatrany vehivavy bevoka mihitsy voateraka ilay izy izay tsisy zavatra mitovitovy amin'ilay zavatra narosinay ny tonga ao fa fitapitaka fingapingana izay hita fa manome tombotsoan'ilay olona izay nanoratra azy, zany hoe tsy niraisina en compte mihitsy zany ilay zavatra natolotray teo dia efa nahafantatra sahady mbola tsy candidat akory ny tenako tamin'izay fotoana izay fa mbola tsy nieritreritra ny ho candidat ka anisan'izany no antony hitsanganana mba hiady amin'ity tsirariny ity matoa zahay mitsangana dia satria hita fa mila olona mitsangana miady amin'ilay zavatra tsirariny izay ataon'izay olona tonga eo, tsy hoe zahay akory ny farany tsara na ny farany mahay fa mila fandraisana ndraikitra ity zavatra ity. Ka raha ohatra ka hoe vao mahita hoe miova ny baolina miova ny ady na football lasa rugby na lasa athlétisme na lasa zavatra hafa dia olona tsy manana azon-damosiny izay satria ny taranja ray ihany nahoana nitondrasana azy nahoana nitondrasana azy dia anarina nyity fireneny ity izay ty sambo ity raha ataontsika hoe ity sambo izay rendrika izay ohatrany tsy misy mpamily izay ny antony hitsanganana ka na ho rendrika firmetre na ho firmetre ny alaliny dia ny fitsanganana ray ihany mitsangana hatramin'ny farany satria efa niraisina ny tapahana ny hevitra dia mijoro hatramin'ny farany na manao ahoana na manao ahoana. Izahay dia tsy miombon-kevitra amin'ny monsieur Alain Jamseza fa ohatrany fanotra kely amin'izay ny anay izahay dia mieritreritra fa izany tetezamita izany dia tsy anjarany no mamolavola lalam-panorenana. Lalam-panorenana dia miainga avy amin'ny idéolojia ary ny idéolojia samy manany azy. Tsy possible hoe ny hery hitambaran'ny hery rehetra eto amin'ny firenena no amoaka idéolojia anankiray fa mety misy zavatra hifamono ao, misy hoe misy domination na hery sasantsasany fa tokony ny vahoaka no manapa-kevitra amin'izay idéolojia tadiaviny mba hitondra ny firenena. Ka aminay raha misy zany hoe tetezamita izany dia tokony hanarina ny ho resaka lalam-pifidianana io ihany fa tsy ohatran'izay mba hahatonga n'ilay fifidianana ekeny rehetra ary hialana amin'io fingapingana satria teto ane zavatra nampiady atsika dia resaka halabato foana hatramin'izay satria miady foana zany any amin'ny farany noho ny resaka halabato manindritsindry foana izay eo amin'ny fitondrana mba hahatonga azy hitondra mandrakizay ary ny nahitantsika ny zavatra tena tsy mety ihany koa dia eo amin'ilay resaka tetezamita satria manararoatra daholo zay tonga ao zay efa mety mahafantatra ny tenany izy fa tsy ho tafitany amin'ny fifidianana dia ao fahazahoana seza, ao ny fanaovana kolikoly, ao ny fanodinana volam-panjakana ka izahay dia tsy tehiditra amin'izay. Manarakaraka an'izay raha resaka idéologie sy ina mozy ty lalam-panorenana foana ny resahana eto anefa ny vahoaka malagasy efa rendrika efa nona zany lalam-panorenana zany tompoko tsy azo hohanina fa politika ekonomika ny tokony apetraka aingana dia aingana satria hanavitra n'ilay olona amin'ny hanohanana ary zany tetezamita izany dia tsy afaka hanana politika ekonomika mahomby satria samy manany azy, ao ny sosialista ao ny firenkevitra hafa ka mety hifandrirotra ihany fa alao ny vahoaka hisafidy dia alao samy handrangaranga izay lalam-panorenana izay entiny. Zahay dia mandrangaranga sahady fa tsy maintsy anova lalam-panorenana. Madame Elenaly resaka tetezamita antony atsika kely satria iny moa mbola zavatra tsy fantatra iny fa tena maha-kandida hoe fantoka amina fifidianana atsika pastera atao lalao maloto ny politika mila mpitondra fivavahana avy anadio an'izay sa hoe tena mety
asa mafy anio amin'ny lalàm-pifidianana zay ataoko hoe mahaberesaka eo ahoana amin'nykevitra mahakasika azy tovitovy ihany moa zany eny telo-penada rehefa milaza hoe anao de hatramin'ny farany amintsika betsile moa de hoe roso toy sampody koa nya tsy hoe za manam-pahaizana na hoe efa olona manambola tapitrisana na hoe olona efa mpanao politika kaiky lahabe ka de mitondra firenena indray zao no mety ho tsaratsara fa ny iraka ny araky ny tenen'ny andremiseza teo hoe tsy hoe korone vao taitaitra anao de hirotsaka a satria ohatra ny metimety amiko ty fa efa tany amin'ny taona 2 any efa nyresaka efa nahazo an'izay antso zay hoe ho filoha-pirenena efa hatrany de tany zany nefa niomana an'izay de mbola tsy nanao déclaration zany hirotsaka zany hatram'izay raha tsy amin'iny taona lasa iny satria tonga am'izay ny fotoana hoe lazao am'izay fa metraka anao dikan'izay zany tsy afaka miverina tsony satria tsy mpanao politika naneraka na tsy olona na fiangonana fa de andriamanitra mihitsy de ataoko hoe mety za ihany mahazo an'izany fa tsy ho azo ny olona rehetrarehetra zany zany tompony andraiki tam'izany izy naneraka anaty dikan'izay tsy miverina amin'iza zany de resaka lalam-pifidianana moa zany no resanao rasolo aloha nidirako n'le lalam-pifidianana ny zavatra nambara tamiko efa retsika natety fianarantsoerany Madagasikara conférence de presse fa hoe misy mpitondro aroa aorinan'ny filora valomanana dia zay anao vo hitondro rehefa tavapetraka amin'ny toerany ra valomanana amin'ny 2003 zany hoe 2003 zany ny reperanay tam'izany de ny fotoana hitondran'ny filora valomananao 7 taona raha mandrika ny alany eo ka rehefa tapitra io de misy mpitondro aroa aorinan'ny raha valomanana ianareo nitondra fantakana ninjera 2009 tokoa ny filora valomanana misy mpitondro aroa zany sisa ny andrasana eo tonga am 2013 ve tonga ny 2013 mbola mpitondra ray teo tetezamita eo izy tetezamita hoe izay ihany mbola hitondra manaraka eo fa zay tsy mihinao zany hoe mpitondra hafa nitondra manaraka anay eo zany fa zay irotsaka de nirotsaka ny tetezamita ny filohan'ny tetezamita tsy zany nanaka anazy fa ny communauté internationale iny momba azo resana be tabe tratran'niny de nandrotsaka candidat de tonga ny candidat faharoa de ty candidat faharoa ty tsy mampara fa HVM de zay no natonga ny antsony tamin'ny taona lasa mandehana am'izay fa tonga ny fotoana tapitra zany ny fepitoanan'le fanjakana faharoa de naniraka am'izay izy mandehana am'izay ianao de zay ny antony niratsanaka zay zany tsy miverina intsony code électoral ho ianao de miara manaiky daholo aloha zany ny olona ataoko ivelany mpitondra fanjakana fa misy sakatsakana be da be tokoa anatiny ary atsipirin'ny kely moa ny resan'ny namana Alain Ndrimiseza tao fa raha piko kely fotsiny zavatra sasany mba fantatra koa ny hoe tsy mbola nisy teto Madagasikara nataoko hoe eran-tany zany hoe fifidianana de ao anatin'ny code électoral lalam-pifidianana misy hoe ny fanisam-bato dia tsy soratana eny amin'ny tableau fa de soratana ety ambony latabatra ary tsy mahazo manao an'izao ny candidat na izao fa fanjakana ihany manao azy zany rehetrarehetra zany ataontsika hoe santionany zavatra manahirana ao anatin'ny io le code électoral ataoko hoe mbola misy resaka honohono mandeha fa hoe efa manana avantage 3 millions de vote honohono resan'ny olona eny zany mety efa maheno dolo angamba tsika ny candidat aperinasa raha irotsaka zany de ianareo ve de mbola hiditra am'izany ihany efa lalam-pifidianana tsy mety hoe de mbola hitsofoka ihany ianareo de ny zany apetraka mazava hoe io lalam-pifidianana io raha ohatra ka tsy maintsy io no eo satria andeha ny fifidianana efa tsy afaka miverina tsony zany fa de io zany no atrehana zara ny voaka malagasy sisa mijery fa tsy hoe lalam-pifidianana io no tsy iverenana fa raha efa andrasany moa ny any amin'ny ACC tsika miresaka zao mbola tsy mivoaka ny any amin'ny ACC fa raha ohatra hoe avoaka ny ACC fa olan'iny de mazava ho azy ny ACC zany ny tompona andraikitra farany amin'ty firenena ty na ampilamina na hitondra korotaneta
de dikan'izay tsy miankiny olona lampifidianana zany ny candidat telo mianada eto fa anankiray farany mbola tiako resara fa nresaresaka tetezamita ihany teo andeha amin'ny tetezamita io amiko zany tsy olana fa za vonona foana satria tsy maintsy isy fifidianana foana eo na misy tetezamita na tsy isy ka dikan'izay a andeha tetezamita io fa mbola anao zay rehetrarehetra sisy eo a za tsy ady toerana am'izany tetezamita zany fa zay tompony andraikitra zany mahita n'izay atao tsy atao ao fa de za vonona foana ny amin'ny fifidianana na ao amin'ity taona ty na ao amin'ny taona ho avy na ao amin'ny taona manaraka zany pare foana pastera mayor andao hiditra am'le loha hevitra fanontaniana manaraka atsika aloha sy alay satria mandeha ny fotoana ho an'ny président Ilana Besasa mantsotra ny somariny teny an'le hoe tsy mitovy ny idéologie matahotra ihany a rehefa manao zavatra indraindray amin'le démagogie hoe nona le vahoaka saotra zany de amin'ny ohatra fotsiny a orely izy hoe ny firenena nanan-karena ndrindra teto tany ary nitrandraka ny volamena voalohany ndrindra teto tany de ny amerikanina na ny États-Unis zany fa ny zavatra nataony voalohany tsy ho zaraiko ny volamena ho an'ny vahoakako fa nanangana lalam-panorenana zay hatramin'izao tsy miova natao tamin'ny 1997 président ihany toetentenako an'izay tsy miova hatramin'izao ary izy ny firenena matanjaka indrindra fa tsy niazakazaka izy zarazava de azasiana lalam-panorenana fitsika ny besaosy indrindra de andaotsika samy andeha tolo tsy ary nazahoany ahony arenany de satria izy nanao lalam-panorenana mafiorina vitany ady lehibe voalohany tena nahantra ny frantsay tsy isy hevitra ny zavatra nataony voalohany nametraka lalam-panorenana vaovao hanaovana fiainam-baovao andeha makany amin'ny fampandrosoana tsy aritra fotsiny ny ampiasaiko hoe tsy tika ny tompony demokrasia fa mpindrana ihany tsika zay mba tsara any amin'ny olona kosa ho alainy fa zay mety amin'ny kasy eny ary président ka mba hiverina atao madame Elena tsika satria atao hoe loha hevitra fahatelo akanany hevitra reo dia makasika an'le loha ranombola satria fantatra tsara zao ary fantatry ny olona hoe zany milatsaka filohan'ny repoblika zany miliara ny unité amin'izany zany hoe raha misy candidat telopolo eto zany samy mampiasa 100 miliara mety efa ho afaka ny fantrana ka tsy fantako hoe manahirany olona rehefa de hoe inona ny takalon'ilay loha ranombola aiza no ahitana n'izany loha ranombola be de be zany a anahoana ny fomba hitondrana raha ohatra ka ho fatotra n'ilay volany mena ahoana zany mba fanehoan-kevitra reo mahakasika an'izay antoko PSD ny antoko PSD dia afaka milaza avy hatrany fa tsy manana loha ranombola avy any velany zany na avy aiza na avy aiza ary azo jereny zany tsy zavatra miafina ny anay dia tsy avy amin'ny vola akory no anomboan-javatra fa tena hoe faharesen-dahatra hirotsaka noho ny fananana viana noho ny fandraisana andraikitra tsy maintsy atao dia misy zany ny fitadiavam-bola dia ny tena tsoroko amintsika fa ny herinay manokana ny fianakaviana sy ny namana akaiky no mamatsy volanay sy ny mazava ho azy ny mpikatroka ao anatin'ny PSD amin'ny alalan'ny cotisation fa raha ohatra ka ny hoe loharanom-bola goavambe zay takalona plasina ministra na zavatra ohatran'izany aloha dia tena mitsotra fa tsy misy zany hoe mandritra ny fampelezan-kevitra be zany tsy mba hoe zarazara t-shirt mizara vary zahay tompo dia tsy mizara t-shirt hoe vidianana olona amin'ny fampelezan-kevitra manana t-shirt ihany zahay fa dia ny mpikambanao aminay no omena azy ary tsy omena fotsiny amin'izao fa misy fandraisana anjara zay tsy fandraisana anjara ohatra ny mividy any amin'ny magazin fa ny mpikatroka ao aminay mandray anjara amin'ny resaka t-shirt dia azonareo antoko PSD antoka ve hoe faninana amin'ireo ataontsika hoe antoko izay atao hoe mizara zavatra maro loatra lavitra izahay a matoa milatsaka dia miady amin'ity kolokolo ity efa hitanay any e fa izahay PSD tamin'ny andronay na tsy teraka za tamin'izany fotoan'izany fa ny antoko teo ihany izahay no farany ny karakara vahoaka hoe tena hoe ahoana ny atao hampiadana vahoaka izany fa ny sisa tatorinany na izy hijanona faran'izay ela indrindra amin'ny fitondrana na izy anabe poso ka zany ny mahatonga hoe vidina ny olona rehefa tsy voakarakaranao ny vahoaka dia ny zavatra sisa atao dia mividy olona io zavatra io a dia tena kianinay mafy ary adivanay tsy tianay hiverina ka tsy zahay indray no anao pitary bato vilambava
andeha anatanteraka zavatra zay efa tsy tianay na dia ifazatra n'izany fanomezana madinika sy fividianana zany ara ny olona dia izahay dia andray andraikitra hanabe amin'ny fomba hafa ary hatramin'izay rehetra ny tetezinay a dia ny foto-kevitra zany foana ny resanay fa zahay tsy mba miresaka hoe anome t-shirt zahay kosa manana n'lay vina le flyers ilay zavatra taratasy madinika misy soratra ny zavatra tianay atao programme nasa zay vola daholo ane reny fa rehefa jerenany ny vola ilaina dia ny vola mikasika ny communication mba hafantarany vahoakanao ny vola mikasika ny transport mba havitana mitetiny ny toerana rehetra dia zay lay vola ilaina zay lavitra be nylay vola tsy tokony tsy foroana mandeha amina miliara maromaro $2 zay faheno hatramin'izao misy eny milaza hoe milatsaka miaraka amin'ny 150 millions d'euros dia misy indray miteny tsy marina zany fa 1 million d'euros aiza moa ny ahitana an'izany mba ampianarina koa le vahoaka mba handinika fantatra samy mahafantatritsika fa 50 000 ny vidina t-shirt ray eo zany misy mamoaka 4 millions de t-shirt dia tsy mba antany ve tsika hoe vola viaiza efa fantatra ny vidin'izany fa miliara vola tsy toko tsy foroany dia aleo tsy fampiatsara velatsy fa mba hita ihany hoe io ne tsy mila zavatra lavitra maso mijery ianao ve vao nitondra kelikely eo firy volana trano vatongeza be avoakanao etsy avoakanao ery tomobile fiarangeza be dia tsara ihany sika vahoaka mba manontany tena hoe ny olona izay manambola tompoko dia tsy hijery akory ny tombotsoan'ny olona tsy hanambola zay lojika voalohany tokony jerena fa hanamafy ny fananany vola ary hiaro ny tombotsoan'ny olona manambola ohatra azy makasitraka indrindra ramatoa Eliana Pezaza ipita ato amin'ny pasteur Mayol angamba makasika an'izay fanontaniana zay hoe aiza ho aiza ny loharanom-bola amin'izay anatotosana ny filatsahako fidiana izay ny anao zao somary ataontsika hoe mampisy resaka maro ny vahoaka ihany hoe ny volany ao amin'ny fiangonana ve no entin'ny pasteur anaovana propagande mialatsiny raha tonga dia ivantana kokoa hoe ny fahafolo-karena ve no zaraina ividanana t-shirt namboarana kaskety sy ividanana varokapoakana sira sy ny ohatr'izany zay telo menadaty ilo zao raha jerevan'ny olona dia izy ny olona ohatra ny candidat tsy manam-bola reo fa tsy haiko le misesy reo mbola hiteny izy rehefa avy eo hoe mety le mbola tsy niteny io ngamba mety alana fa za aloha dia ampanetretena mihitsy tovy amin'ny Eliana Pezaza ihany za tsy manam-bola ary raha za raha mahapastera anahy moa zany dia le milafiny ara-panahy foana anahy matetika mandeha ny resaka za natsoinao nasianao ilatsaka filoham-pirenena aiza ny vola za tsy mba nahazo vola tamin'ny boîte de rose nandritry ny tetezamita ohatra na nandritry ny fitondrana izay misy teo le andrimisesa mety mba nahazo izy sa izy mba fanandalo tamin'ny tetezamita ihany ngamba aloha mba nisy kelikely ihany anambavy Eliana Pezaza mety mbola tsy hita koa teo amin'ny fitondrana izay da ngamba mety tsy mbola teo amin'ny fanjakana sady mbola tsy nitondra tsy nangom-bola misy hoa zay Andriamanitra tsisy vola tapitapokola zany dany anao mirotsaka dia aina no ataonay amin'izany fa izany irotsaka ho fidiana zany ange dia hoe vola amina miliara no mandeha hidianana t-shirt zarana menaka vary kaskety baolina sisisa dia ahoana ino no ataoko amin'izany vity ny déclaration valy ny azoko zany dia hoe tamin'ny anao natsonananao ny apokalypsy moa nisy olona ray tao an-damosinao nisy vola aminao fa tsy mpivarotra teny ambanin'ny arkady teny amoron-dalana aiza ianao zao 20 taona mahery aty aoriana ka nahoana ianao no manontany andray aiza ny vola dia nanao salio azy zany hoe zay zany dia lazaina any ty a zay fandehany any fandeha izy tsy nanao hoe any ampahafolon'ny fiangonanao maro aza mihafahafa pastera raiso ny ampahafolony ampiasao tsisy resaka an'izany efa dia zay fotsiny valina ka za koa aloha zany dia apetrako eto misy namana ary miteny zany aza miteny zany hoe tsy manam-bola zany fa tonga dia tsisy valerany amin'ny rehetrarehetra amin'ny candidat na hoe candidat tsy manam-bola izy ny sasany misy indray mandeha efa-tsao indray ny sasany za hony efa misy 800 milliards le pastera Mayol lany anaovana propagande dia miororo indray ny sasany mahino an'izany aiza za ve misy 800 milliards zany nga anaovana propagande dia ngamba raha ohatra ka misy an'izany a raha tsy latsako fidiana dia nanosoavako ny fiangonana zany na ny vahoaka fa dikany zany dia za aloha dia efa aperako teny zao tokoa ho antsika zay mieritreritra hoe zay candidat tsy manana saosy dia efa tsy kôty
efa tsy koty azy zany satria za tsy manana sosy io la hozaraina za zany le fanontaniana napetrako tamin'ny madame Eliana Bezaza ihany hoe ahoana ny tokonareo GFFM hoe hiatrika an'ireo candidat ataontsika hoe manam-bola sanaparitaka vola mandritry ny fifidianana ka amaly azy mihitsy azy zao amaly azy mihitsy azy zao za zany amin'ny fifidianana tsy anao fampelezana tisorta na fampelezana baolina na menaka na vary na kaskety fa fampelezan-kevitra no ataoko zay no ataoko fa tsy fampelezana ividy isafidim-bahoaka tsisy politika mio veto raha mbola izany za dia milaza amintsika vahoaka fa ny candidat zay ampiasa tisorta na vola na menaka misy vola be zany eo afanahangom-bola betsaka izy zany ary propagande fifidianan'olo zao aloha dia fampiasam-bola ny mpanam-bola mampiasa vola ka ny olona mampiasa vola zany izy menada dia mazava ho azy akatombony na za ampiasa vola na reto candidat namako reto ampiasa vola akatombony dikan'izay fa tsisy ampiasa vola nefa tsy akatombony ka ny fotoana fifidianan'ohatro zao dia fampiasam-bola ny mpanam-bola akana tombom-barotra dia inona ny zavatra atao andany hatrany amin'ny 500 milliards ou 100 milliards amin'ny propagande hozaraina amintsika menaka vary tisorta dia rehefa lanitsika vahoaka izy tonga amin'ny fanjakana azagaka ary za tsy anymetsin'izay candidat lany ny zara vola amerina ny volana izy tonga eo fa iny menaka anao 2 litre iny na ivary 3 kilao iny tsitsio iny mandritry ny 5 taona fa tsisy izara menaka aminao isam-bolana eo rehefa lany le candidat tsisy izara vary aminao isam-bolana eo rehefa lany izy na tisorta na kaskety fa satria anao nandray menaka vary vola sy ny sisa dia androtsaka vato an'le candidat ny zara vola dia karazany hanao sonindray anao hoe ampitomboky 5 taona ity fahoriky sy fantrako sy ty dahalo mampahory anay ity fa mba sokafo reny mahasotsika revoaka malagasy fa fotoa fampiasam-bola zao ary za lazaiko na manana an'izany vola zany ary tsy ampiasa an'izany a fa fampelezan-kevitra no ataoko dia rehefa mazava ny vahoaka hoe ny a politika ny tsandainga sy nisia zay nazavaina tao ka fidiny a dia dikan'izay za no anome azy rehefa tonga amin'ny fitondrana fa inona moa no récupéreko any amin'ny vahoaka za rehefa tsy nanome menaka na vary na tisorta na kaskety aminy dia dikan'izay za rehefa tonga amin'ny fanjakana hanome azy indray fa tsy hoe za ny angalaka any aminy ka dikan'izay ohatsy izy nareo hoe dia ahoana moa zany no alaninao amin'izany zavatra zany nefa nareo tsy manam-bola nareo candidat madinika reto dia aporosihana ny vahoaka hoe raha mbola tsy fay amin'izao fahoriana sy fijaliana izao dia ny mpampiasa vola ametrahony safidy fa mbola hitoy ny tantara amin'izao fahoriana sy fantrano izao ka zay aloha dia tsoronay tsisy mamena za tsy menatra an'izany za tsy manana vola zarainy ary tsy ny volan'ny fiangonana no anaovana propagande za fa nilazo inona ny vola dia hoe ozy jehova hoe eo fa rehefa tsy hanampy anany malagasy namana na ny fianakaviana hoe mangalataka any amin'ny Eliana Bezaza za Eliana Bezaza fa io tsy voatery tsy maintsy indram-bola any an-dafy sy sisa anao anao fifanarahana amin'ny harem-pirenenantsika eto vao mety olany amin'ny fifidianana fa za rehefa tsy hanampy any gasy mazava zay pasteur mbola misy fanontaniana roa maraparana azy eo mbola maty maraparana azy eo zany dia metsika ny président lendre so trabetsaka ohatrany faly any raha tsy nametrahana fanontaniana mikasika an'le oranom-bola kanefa aloha tsy maintsy ohatra ny hafahafa raha tongilana le fandarana dia mitsomany kely ny fanaovana politika anitsika lalonjazy tsy hoe tonga rapitso hoa dia anao foloa dia zao hoe ny tena anao zay tenana izao dia efa 3 taona ny mieritreritra hoe zao ny lalana tokony ale zay no mahatonga anao tsy voafingana be dia be ny ao anatin'ny prospectation ny andraikitra efa raisiko tamin'ny firenena fa tiatika raha misy olo ilazy eto hoe nangalatra ilay andremiseza ataovy seve maketo izy efa ministre onjono tsy nisy olana tsy taodaika dia mandeha mandeha ho analakely merabatao ny olona rehetra misy antony matoanao atsain'ny olona amin'ny fomba fiasanao atsota ny zavatra maliko an'izay zavatra efa ely zay ny vonina amin'izany dia navaloko tamin'ny fanotainaka eo zaka hoe eritreretra fa nandritra ny 3 taona isaky na ray volana tsy mba mandeha misotro-jama fa manao tiserta 3 ataovy anatin'ny ray volana ataovy multiplié par ny taona dia multiplié par ny 3 taona zay tonga avantsika zay misy any ny tiserta ao amiko dia rehefa ny compte aento fa landremisesa tsy mivoaka sigara dia 2000 ariary nanaovako sigara pakera isan'andro ny lehilahy
ataontsika iny folo andro a dia alefatsika telopolo andro a dia alefatsika eo anatin'izay taona tokony foavy sikara zay nefiko tsy nifoka sikara mba handehanako manao fividianana amin'ny tokony ho izy dia nahita 1,080,000 ariary manana an'izay a zany tsisy lonoano mbola avy any belany mihitsy zany tsy tsisy mifanaraka vola zany efa kotiko anareo zany izy dia manao koty tonga dia hitako eto sa tsy miteny eo mahantra tsy miteny eo manan-karena fa ny volany tsembrokony tsy nalefako any amin'ny tsy tokony aleny a azoko manao zay idéologie sotra teny an'izay tsy le finiavana entina manao an'izany zay angamba no zava-dehibe dia matetika rehefa manao an'io dia tonga ny fiteny hoe tsy misy takalo ny vera misy an'izany zany nge tsy milaza hoe volanina fa ina moa zany par rapport amin'ny 800 milliards tenen'ny pasteur Mayolina teo mba manome ohatra hoe rehefa voniny ianao dia efa fantatao zao tokony atao hoe tsy misy tambony ve zany ho an'ireo mpampiasa vola ny mpampiasa vola mangalatra ny mila tambony fa eto ange misy olona mpampianatra mena-karany rehefa mampianatra ny zazakely anga izy mahazo tambony ny tambony ho azony dia ny fafinareta amin'ny mahafatratra fa tavita le zaza inona ny tambony ho anay mpanao politika tena mpanao politika matianina ary vonina anarina ny firenena rehefa miadina le firenena rehefa vita le mbaly programme nataonao dia afaka afapoanao hoe na hiala ary amin'ny 5 taona na ho faty ara fa efa taona dia afaka miteny le vahoaka malagasy fa tena nanana filo tena manany maizy azy ka navita nanarina aminay nanarina anay amin'ny fiainana zay kisarizary angamba fanontaniana malohan'ny farany izy tia candidat tsotra ianareo zany tsy mifanaraka na mivarotra tanindrazana fa ahoana fomba alana ianareo ao anatin'izay a misy koa ny rafitra sy ny lamina structure organisation io mako indraindray zay reny voaparitany fianaratso fa mety misy candidat milatsaka fa nasolo tena ray raha mety tsy ananana eto amin'ity reny voaparitany ity aiza ho aiza indray ny ataoko hoe fitaran'ilay komity mpanoana lay antoko irotsahanareo manerana Madagasikara namba veritsika atao madama Elianaly antoko anay dia atramina andraisako ny antoko roa taona lasa zay dia tena efa miezaka mihitsiny a amin'ny fiainana antoko andavanandro mametraka ny section eran'ny Madagasikara ka ny PSD amin'izao fotoana izao a dia efa eran'ny 22 région dia efa misy azy daholo miditra ao anatin'ny région tsika ny district rehetra dia efa misy azy daholo ary zay amin'izao fotoana izao a dia ao anatin'ny fanatanterana ny fipetrahana ny amin'ny commune sy ny anatokontany ka zay ny fomba hitondranay azy satria tsy maintsy manana base zany antoko politika izany a dia zay dia antoko efa niaina na dia misy fotoana lehibe aza tsy nampiaina satria tratran'ilay hoe tsy ao anatin'ny mandatehezana tany amin'ny taona 570 dia maty tsotro zao fa niverina velona indray a tateoriana dia ataoko fa ao anatin'ny fahavelomana tanteraka amin'izao fotoana izao ny antoko PSD ary mbola manohy ihany an'izany fametrahana any amin'ny commune sy fokontany zany eo anivon'ny MCDM président manahoana ny fitaran'izay antoko manolotra anao zay manerana ny nosy zany tsy teny fa ny vidéo no efako aminareo zay ny mifaritra zay farany zay lavitra ny efa Madagasikara tsy rehefatsika aloha resana ihany manatsika milamo anatin'ny ministre aloha resantsika ihany président aloha resantsika ihany hitanareo satria ny tena momerina tena momerina tsy afenina dia fa zay ny afantarina hoe mandevy fa misy mieritreritra mantsy hoe ao Antananarivo ihany iny reny metsiketsika zay ny andampisehoko an'le sarany ambany vohatra lavitra dia lavitra ny fandraisan'ny olona tsy nitabataba tsy nandeha teny amin'ny arabe fa any amin'ny toerana zay tokony anaovana fivoriana amin'ny fotoana tokony anaovana azy tsotra ny teniko hoe zay efa 3 taona anaovana politika ary tsy vao zao vao milaza hevitra amin'ny vahoaka fa angamba raha misy olona fanta-bahoaka eto amin'ny filazana ny hevitra sy ny fieritreretana ny hevitra ny tokony hitondrana amin'ny firenena dia ny tena kosa no mbo anisan'ny voalohany amin'ny fahatsapako azy ka everiko fa tsy olana loatra zany hoe fananganana an'izao na ny rafitra zany ary efa misy zany fa tsy hoe tsy mbola misy fa ny zavatra mety hitranga dia ny hoe ho voavidim-bola ve ny olonao sa tsy voavidim-bola zavatra hafa zay ary tsy afaka ty mamaly an'izay tsika raha tsy tena efa mandeha ao anatin'ny tena ady fa ny azoko ampanentenaina fotsiny dia hoe ny hevitra sy ny finiavana ny mitondra ny fanantonany vahoaka rehefa misy ny hevitra rehefa misy ny finiavana rehefa mazava amin'ny tianao alea
everiko fa tsy sarotra io ny zavatra mba angatahana fotsiny dia isy matetika ny zavatra ohatrany ataonareo zao satria nanao sary raha nampianatra ho averiko aminareo mizata mitrangy eto Madagasikara dia piramide anankiroa mivadika manao piramide ohatr'izao i Madagasikara io ray midina ohatr'izao dia nankiray ty ambany manao ohatran'izao inona ny antony io dia tsotra kely raha miteny ianao any Antananarivo dia iny amin'le fotsile piramide ambony iny le olona mare dia arakaraky ny dinan'le piramide mekely tonga ty ambany ianao a dia iny le point kely iny sisa mare anao ary nefa le vahoaka mivadika amin'iny aty ambany le vahoaka no be dehibe fa miakatra manengo makany ambony mekely ao zany misy olana zay tsy maintsy tetavina noho tsy fampiny le misy le filazam-baovao eto amintsika tsy fampiny le vaovao tonga any ambanivohitra satria raha malala fa ny TVM sy ny RNM ary zay mihitsy ny nanaovana ny TVM sy ny RNM zay hatrany amin'ny première république tany amin'ny PSD mialatsiny raha miteny an'izany fa efa lehibe tamin'izany niala tany amin'ny première république tany amin'ny PSD zay nampianatra an'le izy ny RNM sy ny TVM nandalo tao amin'ny fanjakana ratsiraka zay vao maika lozany nahazo azy tamin'ny arema hatramin'izao tsika miteny zay ampiasain'ny fanjakana hatramin'izao a dia tsisy afaka miteny ao anatin'ny TVM sy ny RNM raha vao manana fofofona mpanohatra ary tsisy vaovao azo afa-tsy ny fanatsarana sy ny fanaovana mesia ny zay mpitondra eo an-toerana dia Alain Andremiseza dia milaza vita ny fifidianana karaha zany lany eo apitsony iny voaka ny décret zaiko manoratra azy patsolikavo osiniavo miala ny fitantanan'ny fitondram-panjakana TVM sy ny RMN amena commission a maleo tena hikarakara azy a mba ny malagasy ray tsiray vakivolo no afaka mareny hevitra ary afaka maneho ny hevitra voray ngaman'izay asa pastera ngamba mety inona ny ambarany atoko zay FFM mahakasika zay fa miparitaka ve sa hoe efa ao ny fiangonana apokalypsia hivondrona ho amin'izay efa roapolo taona mahery aloha ny fiangonana na inona lazaina kosa na ino lazaina io efa isana anankiraikirika efa bazy efa mipetraka io fa mbola ompin'ny zay fiangonana resy lahatra koa ny amin'ny hoe zay dia tsy resy lahatra intsony raha mbola mpanao politika tahaka ny ry Alain Andremiseza ohatra no mitondra fanjakana na ho tahaka ny mpanao politika ry Anna sy Anna dia resaka moa nataontsika eto zany fa aloha mba hivadika mpitondra fivavahana indray dia zay tsy vitana indray zany mba ho ampindreo fiangonana namana tsy akanafaka io na fiangonana lehibe io na fiangonana zandriny zany hoe alora ngafa mba fa mitondra daholo ro olona rehetrarehetra reo sy ny manam-pahaizana fa mitondra fivavahana sisany mbola tsy nisy dia tao mba omena tosika dia iny zany efa mba avantazoko manokana iny na dia tsy manam-bola satria nenay ny olona efa tsy zatra zany zaraina vola zany na ny mpivavaka efa tsy zatra zany fa zay na mamely colosium mary mitovy ny loko fotsy sy manga mandeha ny olona miainga avy any Dego avy any Tiliara avy any Fort Dauphin avy any Maitrano avy any Mananara sy sisa fa tsisy mena vola frais tsy misy mena vola tsy mena akanjo fotsy manga fa samy miantoko anazy satria fa zatra an'izay dia ny fahatongavana ty fotsiny zany mba raisinao ny fampetranonana azy sy ny fanomezana sakafo azy dikan'izay tsy dia ho sahirana zay ny olona any amin'ny base satria tsy tsokaramaina ny teny namantsika kandida namana moa zany Alain Andremiseza hoe tsy fantara koa nkeny ny olona any na mety hovidin'ny olona any amin'ny bureau mpifidianana any zay ny tena raharaha ianao ary tsy manan'olona mety hovidin'ny manam-bolaka vao maika tsy anananao olona any amin'ny bureau de vote sy raharay avy any dia raha za aloha zay candidat tsy manan'olona any amin'ny bureau de vote mba betra ihany aloha fa reraka sy olona vola eo fa raha fa mba manana base ihany ianao dia tao hoe hividy olona koa ianao zany amin'ny délégué de votenao rehetrarehetra nefa ianao hividy 50 000 nefa délégué de votenao misy hividy 100 000 fotsiny dia efa aussi hoe aza koa nalalany any amin'ny foibe any hoe zany fidiny tadiva dia efa lefaso hoe amin'izao andro mifantrahana zao ka zay zany indray aloha zany dia efa mba milamindamina ihany zay raha mba misy voalohany sy faharoa sy fahatelo sy fahaefatra ny manana base eran'ny Madagasikara mety mba fahadimy mba manana koa zay fa zay tsy rehare hoe zay ny voalohany aloha zany fa mba mety afeno zay akoatran'ireo olona zay reo ihany koa mpanao politika hoe anova dia efa mety hoe anampy na milafininna na minafininna
efa mba milamindaminy zay am'zay zavatra zay zany. Makasirika ny pasteur Meol namaly izay fanontaniana faran'izay ajanjika angamba ny makasika ny fanontaniana manodidina ny hoe resaka filatsako fidiana fa ny zavatra ataontsika hoe baiakandrina amin'izao fotoana izao adiany tontolo ny tsy fandriampahalemana misy eto Madagasikara. Izahay atao anatin'ity faritra mahatratra ambony ity moa zany dia gamba hitantsika eny amin'ny fampitambo avao ny vinaino manjery maro samihafa fa tena miatrika tanteraka n'izay hoe resaka tsy fandriampahalemana izay fa tafakatra eto an-drenivohitra ihany koa satria fokotany atao hoe iny avarabaratra iny atao anatin'ity distrikany Fianarantsoa ity raha tsy teny any Ankifafa dia efa atao hoe anisan'ny misy ny nampenaina anisan'ny mampandroso ny pasteur ihany koa anisan'ny tena atao hoe fokotany tena efa lasibatra amin'ny asandahalo atao anatin'izay distrikany Fianarantsoa izay saika manerana amin'ny faritra maro eto Madagasikara izy ity anareo izay anisany atao hoe candidat irotsaka fidiana ho filoham-pirenena mino fa mety hoe mikitika vina ve ny manontany an'izay hoe amin'ny resaka tsy fandriampahalemana io ohatrohatry ny ahoana ny fijerinareo ny ametrahana an'izay amerenana an'izay aingana eto amin'ity anosy misy atsika ity mbola natevina an'izay namana rabeza fa any amin'ny Andriamatoa any Andriamseza no amalin'ny fanontaniana tonga dia toizana zany satria ity mifanaokevitra farany amin'ny fanontaniana anehoanareo hevitra dia atsika koa efa adiny ray sy fahefany mahiriny eto mbola samy amonjy fotoana fa eo ny tsy fandriampahalemana eo lay kolokolo zay tsy any amin'ny larana gisitra atsika eo lay vidim-piainana midangana tena tsy zakany ny renim-pianakaviana toizako amin'ilay fanontaniana mba nampianaina hoe raha ianareo lany inona ny zavatra tena ataonareo atao anatin'ny herintaona kosa ny dia reto ohatra hoe fonany tsy fandriampahalemana tanteraka le politika ny kibo fantatra raha tonga dia zay ngamba fanehoan-kevitra farany ny lasana aminareo resaka ngovy ihany misaotra betsaka tonga dia hoahitsika no nareo menada satria hiara-iasantsika raha ho lany ny tenanay anday androany atao somary lehibebe koa le hoe tsy fandriampahalemana satria mamitaka io teny io zany fa atao hoe tsy filaminam-piainana satria le fandriampahalemana lasa milaza insécurité anankiray fotsiny fa le insécurité globale na le tsy fisin'le bien-être dia mitarika zavatra be dehibe amin'ny fiainam-bahoaka tsy milamina le zavatra ray teneniny tsy manitsy amin'ny ratsy akory zany fa manazava izay le programme ao anatin'ny anay hoe le bien-être ny resahana le filaminam-piainam-bahoaka tsy ray fotsiny raha enjehinao fotsiny ny daly nefa filaminam-piainany amin'ny kibo tsy mety ny filaminam-piainany am-pianarana tsy mety filaminam-piainany any amin'ny toebatany tsy mety tsy manovininina mihitsy dikan'izany ireo tsy maintsy miaraka alaminy indray mandeha ny olana mahatonga an'ireo mikorotany eto amintsika ho filaminam-piainany io dia ny voalohany dia ozy dia misy olombitsy zay mihinana ny arem-pirenena ka tsy tonga any amin'le vahoaka le fitsinjerany mba azahoana manatsara ny rafitro ray lo zay ny faharoa dia ny kolokolo dia olany eto amintsika satria na enao tsy tahianao kolokolo iny ary dia voatery miditra ianao maratsirany olona zanaka na fitsarana olona zanaka mpitsara zay malala ny anarana fa anisan'ny ray aman-dreninay zany tamin'ny procureur général tamin'ny affaire Ratsimbanjava zay avaty amin'ny Betsileo zany fa dia tsapanao mihitsy hoe tsy ny tribunaly any ny gendarme ny polisy ny hôpitaly ny mpampianatra troatranay rehetrarehetra dia mahita hoe manjakatra izatsay zany le kolokolo ary lasa lamody eto amintsika ka raha tsy manao an'izy ianao dia kapohan'le système moa zo amin'le fitenena ka le ravitra ka tavela ao anao dikan'izany tsy maintsy hitivana koa le kolokolo io izay ny mahatonga anay miteny ny ohatra dia avany ambony ny miaiky fa tsy avany ambany tsy ny vahoaka no terenao aza manao kolokolonao azy manao ianao mpitondra ny voalohany mame ohatra fa mavita miafa ianao hoy izay teo mavita tsy manao kolokolo ianao mavita manaja teny ianao andehanan'le fanjakana amin'ny tokony ho izy atongavany volam-bahoaka any aminy mora amintsika ao anaty fotoana vitsy miady amin'le kolokolo le tena kolokolo lazainareo insécurité kiala mazony kiala mavony ny camp robin dia efa fantatro za fa manaraka tsara fantatro tsara mandalo amin'ny camp robin ianao dia efa voatsany ianao andeha hamonjy mariazy tsy mahazo mandeha ianao adiny valo efa fantatrareo hoe zany amin'le mpanao gazety tsy maintsy miandreo anao no le tsy fola le sécurité teneninareo dia tsy efa mandeha ianao satria tsy manaiky ny gendarme fa tsy vitany miaro anao eny an-dalana fa mi raha maromaro alohanareo ka rehefa feno ny tomobile folo dia mandehana dia tomobile folo mitadiny dimy adiny eny sa hamonjy mariazy ety Fianarantsoa maraina amin'ny valo dia efa namany vita
hitanareo am'izany fa le filaminam-pianam-bahoaka amin'ny akapopeny no voatony noho izany ireo maramila sy polisy be deabe ao an-taninarivo ireo dia ao anatin'ny herinandro ireo dia miala tao aparitaka era Madagasikara ny polisy sy ny zandary andeha amin'ny toeran-kafa ary zay ny ilainy an'le lalam-panorenana folazaintsika ny anaty lalam-panorenana fa ny ataon'ny polisy zandary kolikoly ataony dia crime tsy mitovy na mikolikoly ataon'ny olo-kafa raha tsy any anaty lalam-panorenana zany tsy mety any dia fa milaza fa raha ohatra ka zandary sy polisy ny mpitsara ka manao kolikoly dia tsy mitovy amin'ny olo-tsotra ohatra zany koa président république tsy mitovy amin'ny olo-tsotra fa mandeha fitsarana hafa ary sazy mahery mavesatra noho ny olo-tsotra zany dia vao ampietrantsika daholo zany fa satria mila olona mpiary ny vahoaka atrany ambanivohitra any indrindra mora ny famokarana ny tena ho alefatsika ka tsisy zandary eo amokatra mangazo anao atao iny mame ohatra anareo lavanilany zany ny olana zao any aminay any aminalanjorofo any any samafy amokatra lavanila mavaly atao iny atsatoko androany dia raha vao manomboka masamasaka kely dia efa tsy hita mamokatra ho an'ny olona fotsiny ianao tatatra ho an'rain'le zafy zany ny zavatra misy tikan'izany tsy maintsy mahafantatra n'izany problema reto zany le mpitondra fanjakana azahoana mamazy amin'ny fotoana mahaingana sy amin'ny fomba tena mety ohatra raha izay fotsiny ny apetrako amin'le fanontaniana fa hitanareo amin'izay zany le tena tenenina hoe misy tonga dia hevitra avy an-trano ataotsika hiditra amin'izay tsika président lendre misy inona le ataoko hoe herintaona fa tsy lazako hoe telo volana na enim-bolana ohatra nefa tena hoe telo volana ny embouteillage an-taninarivo dia alana dia mandeha dia mahita ny hoe tsy amin'ny rond-point tsy amin'ny galalànareo etsika io telo andro ny alantsika an'io io isan'andro amin'ny enina amin'ny dimy sy amin'ny fito amin'ny fitsasa amin'ny maraina io na mandalo mijery any afa tsy mandalo dia mandehandeha fotsiny an'izao miasa ianao dia mandinika tsy mandeha amin'ny tokony ho izy mihitsy raha ohatra ka atao fianaratsoa amin'ny isan'ny tomobily eto efa mifanosika ohatra ny usady ny tomobily eo amin'ny rond-point io amin'ny galalà io satria nahoana tsy mandray andraikitra ny olona tokony ho tompony andraikitra zavatra tokony ho vita ao anatin'ny ray andro eo dia mitombo ihany le aretiny zany iny eo le problema antsika zay le izy ka osaka hoe tonga dia meko anao zay mivaly ny avy hatrany mbola tsy ato amin'ny madama Elena Bezaza atsika angamba ny fandriampahalemana tamin'ny andron'ny feste zany le nanjaka zany tena manao fanamby ianao tafaverina zany fandriampahalemana zany ary inona no fampanantenana mety na tsy mbola propagande tsika zao fa efa mba malaza ihany moa le telo volana enim-bolana inona ny tonga dia hoatrehanao hoe tiana mpanantenako fa tsy miandry 5 taona ty amin'ny farany fa ao anatin'ny herintaona dia zao zavatra hitsaranareo vaoaka malagasy ny aloha le fampanantenana tsy dia tiako loatra fa n'Andriamanitra ny fotoana fa adidin'ny fitondram-panjakana izay misy eo ny mampisy ny fandriampahalemana ny alana amin'ity fahiteny eo hoe ray volana roa volana ohatra ny tsy mety amiko loatra izay so dia hiditra amin'le kopakam-bafo ka kasika ny tsy fandriampahalemana tsotra anie ny antony ny tsy fisian'ny asa ny olona tsy manana asa atao ny tsy fisian'ny foto-drafitr'asa dia mitondra tsy fandriampahalemana daholo zany satria ny kibo tsy mba lamosina tsy maintsy mihinana ka tsy hoe miaro ny dahalo sy ny mpangalatra akory fa zavatra normal be zany raha ohatra ka anatin'ny 20 taona tsisy mihitsy ny famoronana asa dia tsisy zavatra mahagaga na miracle akory zao zavatra tonga zao fa logika n-javatra petraka ny république voalohany dia nanamboatra lalana hatrany amin'ny 80 kilometre 60 000 kilometre amin'izao fotoana izao tsika ny lalana praticable eto Madagasikara dia tsisy afa-tsy 11 000 kilometre dia ahoana moa ny tsy anjakany ny asan-dahalo ka ny politika anay ao anatin'ny vina dia efa mamaly an'izay avy hatrany ny famoronana asa efa nazavaiko teo fa tsy verenako intsony hoe any amin'ny tantsasy any amin'ny usine mazava ho azy fa hitarika asa betsaka izay kanefa misy koa ny mesure d'urgence satria efa ankorona ny ranombary efa tsy andohalika intsony ka tsy maintsy misy koa zany ny zavatra ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny fomba tena haingana mba hialana amin'izany tsy fandriampahalemana izany dia ny zavatra eritreretinay dia izao betsaka ny endriky ny tsy fandriampahalemana vaovao amin'izao fotoana izao izay misy olona anjatony mahery mandripaka ny fananan'olona
avy amin'ny tanàna ray mifindra amin'ny tanàna ray eny ambanivohitra. Ireo olona njatony mahery ireo tsy izy akory ireo, tsy olona nafarina avy any amin'ny andafy na any amin'ny planeta hafa, fa tanora eny amin'ny tanàna ihany. Fa noho ny tsy fisiany asan'ny tanora dia mieritreritra zahay fa ilaina ny fanaovana ny fanompo-pirenena ivelan'ny tafika averina, ary ny tanora amboniny 20 taona hatramin'ny 20 taona no tsy maintsy misy ray taona ao anatin'ny fiainana zany, ao anatin'io fotoana io no anaovana an'izany. Misy ny tambo-karama. Raha miresaka vola tsika hoe misy ve ny vola sa tsisy, dia teneniko avy hatrany fa misy ny vola. Raha mikasika an'izany fandriampahalemana zany tsika raha zao mba mijereva fa ny ankorosofana foana manko zany ny mpitandro filaminana sy ny tafika en général eto Madagasikara. Ka amin'izao fotoana izao raha nanao analyse zahay dia hita fa ny mpitandro filaminana dia lasa privé, zany hoe ampiasain'ny olona mpanambola mba hiaro ny tsy fandriampahalemana mety ho hisy na kidnapping zany na fandravana trano sy ny sisa. Any amin'ny 503 nisan'izy ireo rehefa nidinihana, ary ny servisiny dia vidiana 3 alina ariary isan'andro. Izay vola tsy makany amin'ny kitapo-bolam-panjakana ary tsy makany amin'ny zareo le manao an'ilay asa akory, fa makany amin'ny sefo. Zany zavatra zany dia ny camp rehetrarehetra eto Madagasikara raha ohatra ka tsy mody jamba dia mahita an'izany ny rehetra. Ka zay dia miteny hoe ilay fitondran'ny mpanjakana tonga eo tokony havita hamadika an'izany vola ao ambany latabatra zany mba hiakatra eo ambony latabatra, satria resaka fitandrona fandriampahalemana daholo zany, ka tsy ny vola akory ny tsy misy. Ny resaka fanompo-pirenena ivelan'ny tafika teneninay dia concerné daholo ny tanora rehetra eran'ny Madagasikara, fa misy kosa balizy tokony atao. Dia voalohany misy fikarakarana sy fanabeazan'ireo olobe na sojabe na tangalamena na panabe, eo koa ireo mpitondra fivavahana, mba anao balizy an'ireo ankizy ireo mba tsy hivily any amin'ny lalan-dratsy. Eo koa zany ny atao hoe formation militaire izay ataon'ireo force de l'ordre, satria tsy azo alefa any amin'ny boucherie akory ny tanorantsika satria hiady amin'ny zavatra mavesatra, fa izay zavatra izay dia efa famoronana asa mivantana azo atao avy hatrany mba hiarovana avy hatrany amin'izay tsy fandriampahalemana izay. Idirako ny kolikoly. Zavatra telo zany no azoko lazaina mikasika ny kolikoly io, ombako manana ny namana Alaindra amin'ny seza hoe ny lohany no taratra, satria rehefa tsy manao kolikoly ny lohany dia afaka manasazy avy hatrany ny ao ambaniny, dia ohatr'izay foana zany antanatohatra midina. Zay ny voalohany indrindra. Faharoa, mampisy ny kolikoly mianaka ne satria tsy misy ny fanasaziana, ny sanction, fa dia tsy maty manota daholo izay kinamanamana, dia zay mahatonga hoe miakatra miliara ny kolikoly, fa tsy maintsy atao ny fanasaziana. Ary fahatelo dia tsy maintsy ampiasaina ihany koa ny teknôlôjia, zany hoe ao anelan'elan'izay misy ny fampidirana ny angovo, zay resaka ekonomia ihany koa izay, fa rehefa miditra en réseau ny fitantanana an'ity Madagasikara aty amin'ny alalan'ny informatika dia sarotsarotra kokoa ny manao an'izany kolikoly zany, satria voaisa sy voasahana ny olombelona. Zay ny zavatra atao voalohany, ny fitantanana ny olombelona, satria zay ny fitondrana ny fitondrana. Mankasitraka Ramatoa Eliana Besaza ifaty ato amin'ny pasteur Mayor tsika makasika an'izay resaka tsy fandriampahalemana izay, efa mandroso dia mandroso ihany koa ny fotoana, angamba pasteur mba hiangavinanao fohifohy kely eto satria efa ho tapitra ihany ny fotoanatsika. Ie, ny azy zany ny kolikoly sy ny fandriampahalemana fanontaniana peraka dia izao hoe jereo aloha ny anton'le izy, fa raha tsy fantatrao ny anton'io dia lany andro foana ianao ilaza hoe zao no ataoko, zao no ataoko. Fa za hitako hoe ny anton'ny tsy fandriampahalemana sy ny kolikoly fahantrana. Raha tsy voavahanao io fahantrana io, na inona vahaolana petraka ao, na inona tsy zavatra mandeha eo. Manana vina manan'ilay fahantrana zay dia lasa daholo io. Ny pratika an'izany moa raha nombako manana daholo ny azy menaka, za alohany tsy anao mikolikoly. Za tsy hanondrana boîte de rose, za tsy hanondrana volamena, za tsy hanondrana vatosoa, za tsy hanodikodina volam-bahoaka na fanampiana avy any ivelany na eto toerana. Mamay ianao
madame la ministre ohatra ka hoe aombaniko anao zay ianao monsieur le premier ministre adraiko anao alonao vola zay kolokolo sy affaire maizina nataonao tany sady migadra ianao no mandoan'izay raha taraka fa omeko fahefana ianareo anagadra koa sy ampamerom-bola zay nanao kolokolo tsatra any ambany any de mianga any amin'ny lohany any io zany de zay io fa raha ometsika asa daholo ny olona araky ny tenin'ny Eliana Bezary hoe mananga ny orinasa mba hiasa kanefa ny karama ambany vidim-piainana miakatra be karama atsika zao ny tsy mahavela karamana lehibe mifonko tany 150,000 tsisy fanjakana mijery zany hatramin'izay ka hatramin'izao tsy ao anatin'ny simidy ara-dalàna akorina karama ny mpiasa-panjakana tsy maleo ny vidim-piainana na mpiasa privé de omeno tsiny ve raha isy ny tsy fandriam-pahalemana am'izany na isy ny kolokolo am'izany nefa ny mpitondra fanjakana ambony mahavelona anazy heritaona ny vola azo ny ray volana fa ny mpiasa tsy ampy herinandro ny karama ny ray volana de manjaka ho azy le kolokolo ka io fantrahana io zany aloha rehefa io no hitanao ny lakile amanana io zavatra ray roa fotsiny kitiana de miva io any zany ny fahitanay amanana azy zany fohifohy izy nareo de fiziko am'izay ihany le izy zany ia sotra pastera satria ora ray sasany maheritsika zany no naneo hevitra teto a mbola monjy fotoana sika na zany na zany aza misy ray minitra angambany a rahabe indrindra mba hametrahantsika afatra ho an'ny vahoaka ny fianaratsoa am'izao fandalovanareo sy fiatrehanareo azy mivantany eto izao mialohan'izay safady namana rabe misy ny namana mpanao gazety ihany koa izay manatrika n'izao fandarana manokana izao de asana mety manana fanontaniana izy ireo metsika sehatra raha misy ny fanontaniana mo raha tsy de aerosa amin'izay famitinana sy ny famaranana izay manana fanontaniana ve ny mpanao gazety tsy manana fanontaniana ny mpanao gazety faranantsika lay amonjy fotoana ihany koa tsika de tomboka amin'ny ramatoa Eliana Bezaza ngaman'izany eny toboka manokana amin'ny vahoaka nyty mahatsiatra ambony ty ny tenako izay fantatra tsara fa tena ao anatiny zany jaly amin'ny tsy fandripahalemana sy mahatsapany zany fahantrana izany dia ny tenako akory tsy pastera kanefa olon'Andriamanitra ihany koa ka tsy manakana anome ny fanantenana tsy hiditra amin'ny akiviana satria mbola ao Andriamanitra ilay nahary atsika izy mahafantatra an'izay tokony ho ataony ary za mino fa tsy maintsy ho isy ny fanasoavana amin'ity fireneny ity nefa tsy miankina amin'izany irery akory fa tsy maintsy mba mahay ihany koa misafidy mahay mijery hoe olona manao ahoana no mety hanova nyity fireneny ity ary tokony mamakafaka na de misy anoanana aza zany kibo zany de tsy atao tsony le hoe ifidy olona noho ny t-shirt ifidy olona noho ny vola omeny hoe hovidiny olona fa mba hijery lavitra ny hoavitsika fa indrindra ny hoavy ny zanakitsika sy ny taranakitsika hoe inona ilay Madagasikara tokony asambatra atsika ary holovainy taranaka zay ngamba ny afatra kely mba avelako rehetra de manome veloma mandra-piona misaotra mijery hatramin'ny farany misaotra président Alain Drebisesa misaotra betsaka mazava ho azy fa araky ny voalazanay teo de tsotra ny fijeren'le olana tsy resaka ny fahantrana satria iny anisany efa malala doly fa ahoana ny fomba andany atsika makany aloha sany ananan'izany de efa mazava be ny hevitray hoe tsy maintsy miaingany amin'ny lohany io ary ny lohany de tsy maintsy olona tia tanindrazana olona misy fahaiza-manao ary olona misy fahamarinana no mitarika ary mametraka an'izay amin'ny rafitra rehetra azahoantsika manova an'izao fiainam-bahoaka zao zay tsy maintsy apetra rehefa mametraka an'izay tsika inona no andraikitreo ny andraikitreo de anao ny fanarena-pirenena sy anao fanovana efotiny mitsanona eo satria everiko zay ary efa sarotra ny anao azy rehefa jerenao ny atao amin'le fanovana efotiny de tsy maintsy ny lalam-panorenana no anomboana azy ho tafiditra ao anatin'ny lalam-panorenana doly zany disatisa voatanisatsika teo zany tsy voavahantsika satria tsy any anaty lalàna fototra
zay aitsika malagasy mahafantatra ny aretina no mametraka azy a dia mamoramora ny asa teo arina rehefa vita zay misy zavatra lehibe zay tsy voateny teo ary tsy noteneniko satria amezana azy any amin'le fanovanam-potiny teny hoe famezan-danja alohan'ny zavatra rehetra olona ara-pahamehany eto amin'ity fireneny ity manomboka amin'izay fotoan'izay ary miaraka mivava ny fampianarana sy ny fanabeazana fa raha mbola ataoko totono fanabeazana ny zanakitsika sy ny fampianarana tsy iova mihitsy ny toetsaitsika sy ny kolotsaitsika sy ny fandrosoantsika satria tsy misy an'le olona manana an'le traikefa tsy faiza manao afaka anoa an'le fampandrosoana de ny ari am'izay maikamaika am'izay de tonga de mazava be fozy ah hoe le fanjakana vampira ry zalahy mijanona treo vita teo zany hoe za no filopirenena am'izay manangana trano joalajoala telo efatra za no filopirenena am'izay madama mba metsena makany paris vita zany tsika hiasa ho an'ny vahoaka ampiasa ny faiza manao tsika za kosa tsy afaka tena ambany tena ilaza hoe tsy manam-paiza manao inona naovana politika hatram'izay inona ny tetavina manatonga anao naneo hevitra hatram'izay raha tsy mieritreritra anao misy entinao amin'ny vahoaka ohatra ny mialatsiny ava moatra ny baolina gasika ny an'olona Lionel Messi sy Ronaldo tetavina ny anao olona manao baolina ry an-tanimbary de io mivokatry ny baolina kitra eto Madagasikara président Alain Ndremisera marana azy ny ray minitra farany pasteur Mayol. Ie misaotra nareo mianadahy zany nanasanay de misaotra azy mianadahy koa mba nandray anjara nidinidinika teto tamin'ny firalahina sy ny fifankatiavana ary amin'ny hoe zay fitiava-tanindrazana zay misaotra atsika rehetra koa tato tokantrano tato na de faly ary ny andro naharitra ny enino zao dinidinika zao fa ny angamany amaranako azy de ny hoe fito amin'ny 20 taona zany zay ny firenentsika malagasy afatra ho atsika vaoketo fianarantsotsy inona no tianareo ina mba afatra apetraka amin'ny vahoaka zany efa saika nitondra tokoa ny faritany efatra ny filo tsiranana zany Mazenga, ny filo Zafy, Dego, ny filo Ratsiraka, Tomasina, ny filo Erajonary Mampianina amin'izao fotoana zao moa no mitondra nisy telo izy teo Antananarivo efatra 10 akory ny ary fa ny faritany ety atsimo sy ny fianaratsoa sy ny tiliara zany mbola tsy teo amin'ny fanjakana ny zavatra hita nefany de niletika tokoa ty firenena ty noho ny politika zay misy teto ka ohatra mitsoka makaty atsimo io rivotry ny fanjakana io raha ny fahitako azy fa de irotsaka moa tsika candidat rehetrarehetra fifaninanana io fa ohatra mitsoka makaty atsimo le fanjakana ka afatra ho an'ny fianaratsoa moa no apetraka zany hoe asa re mba ho anjaratsika fianaratsoa koa ve ny fanjakana amin'ity indray mitoraka ty sa de mbola anoana ny candidat faritra hafa ihany zany ny fianaratsoa sy gasy moa tsika zany de mety daholo ze candidat toanina samy mety daholo fa mitsoka makaty le rivotra de raha ohatra ka sitrapon'Andriamanitra ka mba anjaratsika fahatan'ny fianaratsoa indray ny mitondra de rehefa tsy mahomby tsika de hoahongan'ireo faritany efa nitondra reo koa na mandaray ary de ozy izy ny an'ny faritra tiliary hoe rehefa tsy mahomby nareo ahonga nefa mba makaty aminay ndraika de tsy afaka ena mahery moa ny ambava homana ampomeritreritra zany fa de rivotra mitsoka makaty atsimo ty rivotry ny fanjakana ty fa avy any avaratra zany asy izy io na hitsoka hiverina any avaratra indray vesa ie marina zay teninao zay sao de mba mitsoka amin'ny vehivavy lizy raha ny heviny aranofo tokoa de mety hitsokana amin'ny vehivavy fa raha resina amin'ny heviny ara-panahy ndray de fiangonana ny dikany hoe vehivavy de mety hitsoka any amin'ny vehivavy ihany tokoa ty fa mety hitsokany amin'ny heviny ara-panahy sa amin'ny heviny aranofo sara tomboky lahy sara tomboky vavy mankasitraka indrindra tao anatin'izay fanehoan-kevitra fohifohy azo atao hoe lavalava ihany satria nandritry ny adiny-droa no fotoanany fampiresantsika teto tato anatin'izay fandarana manokana izay isorana ianareo telo mianadahy anamaly ny antso tao anatin'izao fandarana manokana izao ankasitrahana ihany koa ny mpanatrika ary ireo mpanao gazety namana na de atao hoe tsy nisy ary ny fanontaniana avy amin'izy ireo raha ataontsika hoe fitiana fohifohy aloha ny zavatra zay atao hoe ny resahana teo mahakasika ny
atrikasa nasionaly izay nokarakaray ny 4 dia saika nitovy avokoa ny fanehoan-kevitra any amin'ny hoe any fanatanterahana no zava-dehibe. Teo ihany koa ny programmanasa izay atao hoe ny fohifohy ihany no ny tanysain'izy ireo teto ara-pahamena atao anatin'izay ohatra ny ara-toekarena fanarenana ny toekarena ary ihany koa misy ny naneo hevitra amin'ny fikitiana ny lalam-panorenana azafady. Atao ihany koa ny hoe ny politika ny baiboly ny fiajina amin'ny kolikoly ary ihany koa ny makasika ny ilay lalam-pifidianana izay atao hoe anisan'ny malaza tokoa izy ity dia tsy hiala ireto kandida telo mianadahy izay nasaina ireto na dia ohatrohatrany ahoana ary anify tsipidalao izay ifehany izany fifidianana izany. Teo ihany koa moa no misy hoe tokony hokitiana ny code électoral raha toaka isy ny tetezamita. Eo ihany koa ny nanamafy hatrany amin'ny fikitiana ny lalam-panorenana. Namaranantsika azy teo ny resaka tsy fandriampahalemana ary ihany koa ny resaka angovo sy ny fiadiana amin'izay kolikoly izay dia saika nitovy avokoa moa izany any fanehoan-kevitra ny hoe lahara-pahamena tanteraka ny fijerenana izay tontolo ny resaka tsy fandriampahalemana izay. Ireo raha fitinina ny atao hoe FDB izay nivoatra tao anatin'ity fandarana manokana anio ity nanasana ny secrétaire national ny antoko PSD Ramatoa Eliana Bezaza ary ihany koa ny filoampanorina ny fiangonana Apokalypsia ary filoam-boninahitry ny antoko GFFM sy ny filoan'ny antoko MCDM Andrimatoa Alain Andrimseza ny nanolotra ny fandaharana sy ny mpanao gazety izay nametraka ny fanontaniana teto moa ny tenako nantenany Androsoa ary ny namana Rabeza izany. Makasitraka tanteraka ny teknisiana izay nampita ny sary sy ny feo tato tokantrano tsy adino indrindrandrindra ny makasitraka ihany koa ny tompona andraikitry ny fahitalavitra GTV sy ny TNTV ary ny onjam-peo RFN izay mampita izany ato antokantranontsika. Mametraka ny mandra-piona tomboklasy tomboko vavy.